Non, je n'ai plus de batterie, encore une fois. Il va bientôt faire nuit. Va vite recharger ton téléphone chez Fit. Mais je n'ai plus d'argent et je n'arrête pas de faire des va-et-vient là-bas pour le recharger. Oubliez vos tracas grâce au téléphone solaire de Flay Technologies, le premier téléphone portable solaire en Afrique avec un panneau solaire intégré dans la batterie, garantissant une autonomie jusqu'à 7 jours. Profitez de vos musiques préférées en MP3 et MP4 à stocker dans une carte mémoire micro SD, sans oublier la radio FM et la torche. Partagez vos données avec le Bluetooth et restez connectés sur Facebook et WhatsApp. Le téléphone solaire distribué en exclusivité par Flay Technologies est disponible dans les points de vente les plus proches de vous dans tout Madagascar. Offre soumise aux conditions générales de vente de Flay Technologies. Flay Technologies, la technologie pour tous. Te hanao vakansy va ry nareo amin'ny fety Asaramanitra ho avy izao? Tecno manome voyage maimaimpoa an'olo roa e! Anosibe ny Majunga. Miviliana aloha nareo smartphone Tecno toy ny Spark huit série, Pop cinq série, Camon 18 série amin'ny shop Tecno mahazatra anareo. Le direct mandray anjara amin'ny tombola a! Tsy ny oui avao no lasa Anosibe ny Majunga. Tecno, expect more. Cello, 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 manampy antsika ny fiainana. Cello, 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 misy maro isafidianana. Cello, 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 na fiasana na fianarana. Cello, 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 cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre correcteur sy ny maro hafa koa hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Cello, hafa raha samy stylo. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection. À la fois robustes et faciles à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. I feel good! L'imitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Manao ahoana? Meske meske nisy Rafael Nadal. Mantsika izy. La à la Spanish. Ao zay tsy azonao zany? Hein? Zao. Tsy azoko. Ah, eh, ho antsika rehetra mijery misy sary a. Ho antsika mihaino any amin'ny feo a. Dia Le Nadal ihany dia azoko. Rafael Nadal no vahiny eto amin'ilay Feelgood. Ny Aleo olana rangahy kely Goto amin'ilay mampiresaka azy Feelgood satria tsy Rafael hainay ny Nadal fiteniny e. dia maninona? Aleo ianao no mampiresaka anazy fa tsy hainay ny fiteniny. Ah, ka izy hiresaka fotsiny fa tsy ampiresahana Hay fa ny ve. hazavaina fotsiny hoe hafahafa le Feelgood satria ho anareo le mijery zany a dia Rafael Nadal le vahiny ato amin'ilay Feelgood. Izy zany miarahaba fotsiny. Hein? Buenos dias. Ah, zay raha Nadal, ok zay. Ah, ah, Hala Madrid hoe. Tsy mirevy Madrid lery. Tsy mirevy Real de Madrid Nadal fa izy Barcelone. Dia raha ho anareo le mijery an'ilay sary zany a. Allahu Akbar. Dia miaraka amin'ny lalao tsika zany androany. Fa ho anareo le mihaino a, dia Rafael Nadal no vahiny eto amin'ny Feelgood a. Tsy lava be le izy a, fa exercice ataontsika hoe isika mianakavy hiaraka hanao imitation an'i Rafael Nadal, mpilalao tenisy ikoizana, ny tenisy dia tenisy. Fa zany hoe misy Tenisy converse. ny olona tsy tena mijery tenisy, misy olona tsy dia maharaka tenisy. Ny tenisy dia olona anakiroa dia misy kianja, eny e, hain'ny olona kosa aloha ny atao hoe tenisy e. Manara-penitra. Ka dia Rafael Nadal tompoko no ataontsika imitation amin'izao. Ka i Rafael Nadal rehefa atao imitation dia tsy ny fiteniny no atao fa ny fihetsiny. Zay a, ho antsika maharaka moa zany a, dia aleo ataontsika fimehezana le izy fotsiny fa tsy maninona. Rafael Nadal rehefa le alohan'le hanao service dia mitovitovy iny aloha. Rafael Nadal dia espagnol. Fa ity zany no tena ataontsika imitation ny tic-n'i Rafael Nadal. Ny atao hoe tic dia le fihetsika ataony alohan'ny hanaovana service. Ao a, vonona tsara daholo tsika a. Vonona tsara a. Vonona e. Eto a, tokony misy an'ilay protège carter aloha eto zany fa tsisy eto. Zay a. Mamafa takolaka avy ato amin'ny ilany a, dia mamafa takolaka avy ato amin'ny ilany. Dia. Mamafa orona. Zay a. Alohan'izay a dia mampakatra akanjo amin'ny soroka ohatr'izao. Mampakatra akanjo amin'ny soroka miaraka a. Mampakatra ny akanjo eto amin'ny soroka. Ary Larissa ato tsy manao. Mijery anao. Ay, Mijery an'i ah, dia Nadal ataoko izy. miaraka ka. Ao, isa, roa, telo. Mba mijery Mampakatra anao. akanjo amin'ny soroka dia mamafaka takolaka anankiroa amin'ny poignet a. Dia mikitika orona dia mamafa zao le izy, zao le izy, zao, zay. Isa, Ohatran'ny hoe TikTok isa, ilay izy. roa, Isa. telo, efatra, dimy, enina, fito, zay. Misy tsy hitanareo eto amin'ny sary zany a, dia Goda. hofehezintsika ilay izy rehefa avy eo a. Mba sivy hira Ny dia ohatran'ny clotte-ny mety ery ilay aoriana izy. ary a no sintoniny. Amin'ny ankapobeny na aloha na aoriana ilay izy, alohan'ilay eo amin'ny soroka. Zay a, vonona daholo a. Ary ambany, soroka ankavanana, soroka ankavia, takolaka, orona, fihirifana, zay. Vonona, vonona tsara. Ao ary. Ah, Rafael Nadal présenté ilay izy. Ya, izy ke ny Rafael Nadal, Bionos Dias, imitation de Gottlieb, ny Rafael Nadal, tsy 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 haiko ny feony. Ah, ao ary, vonona. Rafael Nadal au service. Ay! Sao dia voadona voadona ny tanan'i Nadal. Nidona tamin'ny terrain ny tanan'i Nadal. Ary ambany ah, soroka. Ohatra hoe izy, azafady, azafady tompoko a, efa ranana izy ity fa lava be loatra. Gaucher izy. Ay. Ay, gaucher izy. Ity zany le gauche, ny tanan'le raketa. Eo amin'le raketa no misy te baolina tennis anankiroa. Ray, ray. Re ho an'le mpijery tennis zany diso zany raha te. Manatotototona baolina amin'ny tany ny raketany sy ny lava be ilay filigoditsika. Ah, manatototona baolina amin'ny tany alohan'ny service izy zany amin'ny tanana gauche. Ao ary isa roa telo aty ambany. Ay, vonay ny ankavanana e. Mafy be le sintonina. Ao ary aty ambany soroka, soroka, takolaka, takolaka, orona, fihirifana, service. Ao. I feel good. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Alatsinainy talata alarobia ka misy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelona fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Oba Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Send Wave, envoyez de l'argent par amour. Safidiko ny ampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Vaseline tsara no ampiasao aizany tsomanja ny vatanao. Upperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandana et compagnie. Rafael manadala hono nareo. Naratra ty Rafael Nadal. Naratra izy ka tsy hay zany ahoana le jereo flike am'le mandray ray tary ambany. Zany hoe tsy de Dona ato mitovy amin'ny aloha zany fa ah, ho anareo rehetra zay mijery an'ilay filikodinay teo a pas la peine de dire hoe pub Nike. Nike le sertety ra Nadal kinona ary moa. Tana mividy Nike daholo e. Any a, tsy olana ka. Tsisy ame volana any amin'ny Nike akory. Nike hanao zavatra hafa ahako. Manana sertety Adidas ahako. Fa Nadal izy. Fa za kosa ohatran'ny nadaladala ihany a. Rafael adala mihitsy ny ianao teo. De de neny Raja White indray mafana be nga ao hono. Tamin'ny omaly a asiana ikotikasika amizay ry Nadal. Zao. Nadal moa tsy misolo maso zany. Tsy misolo maso mihitsy ny ry. Mahafinaritra ny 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 reny filigody reny aloha zany fa misy aloha zany ny coupe tennis zany misy ny tsy coupe tennis aloha zany tsy mampania fa mba tantarainy. Zany hoe Nadal ny nafarana koa tonga. Ny tennis dia any Wimbledon any Angleterre amin'izao. De anisan'ny zavatra mahatsikaiky foana ny mijery ary isan'izany ny mijery an'i Rafael Nadal. Taloha nisy fotoana nisy an-dry John McEnroe mpanao tennis, nisy fotoana nisy an-dry inona koa ty e? Inona koa ity io zao? Le ilan'le le tamin'ny faraparany indray zao no nahatonga an'iny teo. Le nidona tamin'ny fara. Maratra koa ve io ko? Tsy marary mihitsy na kely ary. Lokomena le teo a. Raha tsy diso aho le ry koa nanao an'le Miarahaba antsika rehetra clip-n'i tompoko. Shakira iny e. Gipsy. Nadal manao clip eh, sipa Gipsy Shakira izy tadidiko, ay tamin'ny sipa Shakira tamin'iny tadidy lasa iny Gipsy iny Iny tadidy lasa nampisaraka amin'iny nisy ry. Iny hoe nampisaraka nisy Ay Ilay Piqué. classe Nadal. Ay, ay ao anatin'ilay clip iny tokoa le ry. Ay, Salama espagnol e. mahafinaritra ka miarahaba antsika rehetra aloha e. Miarahaba antsika rehetra fa mba mba I feel good Babel mahazatra kosa aloha le izy fa ho anareo izay nihaino fotsiny izany a fa tsy tsy naratra hoa izy fotriny hoe tsy haiko lokomena sa ra sa ra le ty izy teo. Tsy marary mihitsy nge. Raharaha ty manao imitation ana Raphaël Nadal ty ty a. Tsy hanao Raphaël Nadal intsony fa Wilfried Tsonga indray ny ataoko amin'ny manaraka. Mais qu'est-ce qui m'arrive? Le teo iny. Tsotra ny valiny le ty a. Matanjaka zahako a. Satria nikitika nikitika an'ilay pataloha ato anie. Eny e dia izay ka. Afaka manao focus ihany nareo fa ny ny feel good teo moa le Raphaël Nadal. Goty no nanolotra an'iny izany fa tsy feon'i Raphaël Nadal tsinona. Tsy afaka nanomana loatra tsika azony tamin'ny fitsasana latsaka dimy sa vao tonga teto. Dia fanamarihana iray fotsiny hoe resin'i Raphaël Nadal le tovolahy anankiray ohatran'ny hoe Hollandais angamba le ry raha ny anarany a. Dia Malagasy manana anarana mahatsikaiky a. Fa le tovolahy resin'i Raphaël Nadal omaly teo amin'ny ampavalon-dalana dia i Botic van de Zandtsulp. Andraso aloha tsara ary aloha fa jerevantsika izay. Botic van de Zandtsulp. Zay ny anaran'le bandy. Ka ny fahalalako azy io a dia Hollandais aloha raha le fitoton'le anarana satria ohatran'ireny Van den Hoogen io bandy le mpilomano ireny. Ny résultat moa lesy misy T amin'ny farany. Zay vao S. Ary raha résultat tsy hisy T ny eo dia inona no omeny eo ty? Tsy manome n'inon'inona fa ahitsiny eo. Résultat Wimbledon zany zao tadiavintsika dia hijery ny anaran'ny Résultat indray Ah, izy. io ny anarany a. Botic van de Zandtsulp. Izy dia fahitako azy io dia Hollandais izy. Hollandais izy angambany a. Ah, dia tohizo ny resakareo aloha fa za indray hijery ny nationalité-n'i Botic van de Zan Zan aleo aloha anarana gasy ka. Ah, mivantana aloha ilay fandaharana afaka arahanareo Ah. amin'ny pejy Ah, ho Facebook anareo ny izay mbola RDJ tsy a. nahita ny Van hein, Facebook, i Nadal Hollandais mivantana. le ry, Hollandais. Eh, Hollandais Ah, le ho ry. anareo izay mbola tsy nahita an'i Raphaël Nadal mivantana izany dia ato izy izao. Ato izy io izy io Hala e. Nadal. Dia amin'ny Dia YouTube naratra ny koa tanako afaka any. arahanareo koa Nadal ao amin'ny RDJ FM 96.6. Ie. Misy manontany foana manko iny dia ampatsiahivina foana Gotsy Larissa hoe firy moa ilay ahafahana manaraka ny vatana anareo fa mba te hahita anareo ao zay. Vao Ahoana izy ity maraina. le logo nanaiky ity asiako soratra eo akaikiny eo hoe Adidas e? Any Mety tsara mety mihitsy. mety misy sazy ho azoko ve amin'izany sao? Zay aloha tsy fantako. Andao andao asiana hoe RDJ. Raha asiana hoe Reebok tsy Fa milay kosa lesy le logo nanaiky le nataoko sary e. Eo amin'ny amin'ny fito sasany latsaka iray minitra manao an'io sary io. Nanaovanao an'io? Sao fa za le izy. Fa saika nindrina kasikety aho mantsy fa firy laisy le izy ery. Ohatran'ny tena izy kosa le izy raha jerena amin'ny sary e. Eh, mba miandriandry sponsor ny ankizy aloha. Ah. Eny e, dia omeo lohahevitra amin'izay le resy. Omaly aloha izany ny lohahevitra le hoe hémorragie de cerveau na ny fandehanan'ny herin'ny asa, hery, hery, herina asa. Ahoana moa izany lesy milaza an'izany? Hoe ny olona matanjaka tokony miasa lasa miondrana mankany ivelany. Le anona koa zao sendra hitako vao maraina tato izy ity fa Asa koa manana aloha. Ah, ah, teneniko fotsiny aloha fa raha misy Larissa afaka hariva koa rehefa avy eo a. Alefaso aloha ny Zaza anarana. mena vava nisy nanary omaly teo Antsahatsiresy teo Sabotsy Namehana dia ohatran'ny lasa ihany tsy haiko hoe maninona ny arina fotsiny hoe omeo anay ilay izy rehefa tsy tianareo fa dia zaza hery jereo aloha ity tsy haiko ity raha hita amin'ny sary ity raha ihany zaza mahafinaritra kely izao dia Zany ary irinareo amin'ny fotsiny teo Antsahatsiresy teo zaza mena vava io. Sarotra anie manamboatra zaza amin'izao e. Le zava-misy moa zany misy le hoe mandeha manatitra an'ireny zazakely ireny. Io izy zao efa nisy le naka zany le zaza dia nampiakanjoana fa tsy ohatr'izao kosa izy nariana angamba aloha fa raha ohatr'izao tsy voary. Ie. Dia misy ihany koa ireny le Ragoty a, Ragoty foana no hita fa mba ampitodio. Eny, efa hitan'i Larissa kosa io resaka io. Misy amin'ireny film ireny hitantsika, ho anareo izay nijery an'i Oliver Twist ohatra, Eh, izay film tadidiko iny. tany aloha, dia zazakely toa nariana teo am-baravaran-dry masera izy. Ie, Dia rehefa avy eo nampalahelo izy koa iny a. notezatezain-dry masera ohatr'izany. Misy ihany moa izany ny famoizam-po sy tsy fahavitana. Za za tsy te hamaky an'le ato angamba fa halala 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 halako Nadal. Misy ny tsy fahavitana mamelona le zaza zany. De mandeha manatitra azy any amin'ireny toerana fitoeran'ny zaza kamboty ireny. Ohatra anay tamin'ny mbola kely tany Toamasina, tao amin'ny cité Valpinson, dia tao amin'ny logement numéro 5, dia teo amin'ny logement numéro 4 dia ny tranon'ny cité fitaizana zaza kamboty. Fa tena mahafinaritra ny fikarakaran'ilay fikambanana an'ireo zaza kamboty ao ireo. Ary dia matetika, tsy hoe matetika dia isan'andro akory, no misy olona tonga ao miresaka hoe ity misy zaza kamboty, dia misy koa ny zaza tsy kamboty fa ny ray aman-dreniny, ny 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 fiaraha-monina any. Kamboty velon-dray aman-dreny? Ny ny fiaraha-monina any no mahita hoe ity zaza ity aleo aterina ary amin'ny cité numéro 4 Valpinson fa ohatran'ny tsy voataizan'le reniny, reniny aloha na ray aman-dreny, reniny kokoa le izy aloha fa misy moa hoe ray aman-dreny ihany koa de le ray aman-dreny mihitsy no manatona an'le fitaizana ireny de hoe tezao le zanakay ity fa tsy ny ny tena hoe fahadisoana sy tsiny moa zany de hoe lay zaza de nitorotoronina kanefa nony teraka le zaza de tsy voakarakara eto amintsika izay, eto amintsika izay an, fa eo indray tsika de hiampita mankany ivelany indray an, raha ohatra hoe La Réunion, ohatra hoe Nosy Maurice, ohatra hoe France, ohatra hoe Comores tsy haiko lesy ka. De any Angleterre ohatra, Angleterre, Etats-Unis misy kely ihany, ireo firenena izay hitako no tantaraiko izany. Misy ny atao hoe olona mpijery sy mpitsikilo ny fiarahamonina mihitsy ary misy mihitsy ny fitenenana Loha-masinina ka tête de wagon kokoa ianao. Misy mihitsy le hitanareo le misy mitory le ray aman-dreny hoe le zaza le atsy ohatrohatr'izao, le zaza le ary ohatrohatr'izao de misy indray fiarahamonina hoe maka an'le zaza mihitsy aho satria le misy tratran'ny loza na tsy hita tapoka le ray aman-dreny. Na ao mambo ireo Tsy voatery mena vava ohatran'ity fa indraindray izy dimy enina. Fotsy vava. Amin'ny boky novakiako izay izao izay zavatra tena nisy de telo menadahy ry zareo a. Nandritra ny iray andro, roa andro, tao an-trano tao, telo andro, dia ilay zokiny izany, enin-taona, fito taona eo, mahakarakara sakafo an'izy telo mianadahy ihany. Nony elaela, nahadinika ny olona hoe ohatran'ny toa tsisy olon-dehibe mivoaka ao. Lasa ilay olon-dehibe ity, lasa nitsoaka an'ilay tokantranon'ilay trano, dia ilay izy telo mianadahy no navela tao, lany ny sakafo sy ny sisa, nanomboka nitomany ilay anankiray, dia hitan'ny fiarahamonina dia ateriny ireny. Fa ohatran'ity izany izao ilay tena ilay hoe Tsy mangatsiaka ve ato anatin'ny trano zay ka? Sady tia akanjo tia ange e. Presta! Tiany hampiseho. Presta! Ah, ah, tiako Tiany kosa aloha za hampiseho mba le akanjo ka. kopa-tanana ho an'ny tompon-daka kosa Presta, aloha ty. za mbola tsy Presta! nahazo ohatran'iny a. Ekipa ankafizan'i Ah, Nadal iny. hitan'i Presta fa voatahiry tsara. Tsara kosa raha Presta le Azafady tompoko le président le teneniko tompoko de président Elsa Coplus. Ah, Ay, mazava Eh, zay. eh, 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 zay aloha tsy te hahita Ohatran'izao foana commentaire fanaovako betsaka rivotra. amby 20 e. Zao a, ka lasa loha hevitra mihitsy a. Sarotry izy io anao ty Hitanareo, koa. président, mankany aminay ianao fa mety be le LG Connect. Inona? LG Connect. LG Connect. Lasa loha hevitra mihitsy le sy natao Mampalahelo. focus mihitsy le resaka teo. Mampalahelo. Tsisy fa lasa ihany Misy tsy haiko hoe maninona ny aririno ohatr'ireny fotsiny le izy e. Hono hoa indray, raha nalain'ny olona ny zaza anankiray, reniny izany io, dia nalainy dia napetrany araka ilay zavatra efa niresahana teo. Diso ve izy raha ohatra ka tena hoe tsy ho vitany io, tsy ho novonoiny tsinona ilay izy fa napetrany fotsiny hoe sao misy olona anankiray, sao misy mba hoe afaka nikarakara anazy. Ndry misy zavatra misy misy zavatra anankiroa azo resahana manko mahakasika an'izay azafady indrindra hoe apetrany Apetrany iny izany amin'ny heviny hoe apetrany fa ho an'ny fiarahamonina hafa nariny ho an'ny Satria fijery hafa toerana tsy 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 taiza ho aiza moa ilay tokony izany teny ahitana an-dalana an'ilay zaza tsy eo. resy a? Atsatsa resy tay Ny teny satsatsa amoron-tanàna sabotsy teny namena. fotsiny. Zay aloha no tsy fantako fa le sary fotsiny tenenin'le olona tato Toerana tsy fa tsy tokony ahitana noteneniny. an'ilay zaza no ahitana azy amin'ny ora Tsy tokony ahitana azy eo ary Le zavatra mitranga moa zany ohatran'ireny film Mampalahelo hitantsika a. ireny ohatran'ilay Olivier Twist teneniko teo e. Nentin'le ramatoa reniny le zaza dia napetrany eo am-baravaran-dry masera dia lasa izy nitsoaka. Hafa indray Lasa le nihazakazaka izy. reny manary Satria zanany any anaty dodonina lycée a. ohatr'izao masera raha Reny resaka fa hafa tena Dodoniny kely neny Olivier Twist. Dodoniny. Izany hoe ny Dia misy olona ho avy eo. fanantenan'ilay olona io izany hoe rehefa hisokatra dia nalain-dry masera rahateo moa ilay izy izany. Alainy Nisokatra ilay izy. varavarana dia nalain-dry masera dia notezainy i Olivier Twist. Fa Dia ohatran'ity izany nisokatra izao ny hoe varavarana. ilay toerana nasiany azy ve, izay manko ilay abandon e, ilay fialana amin'ilay fitaizana ilay zaza izany, misy fanantenana ao aminy izany hoe hisy haka io. Fa ny Misy fiarahamonina ange zareo manary tsy teny amin'ny ma- fako e. Fa ny Ary misy fiarahamonina manary tsy reny maty mamela eny an'izay anaty mihitsy tany, antsika hoe ma- hoe manome ma- Misy zany manazanaka mamela. zany. Misy reny a, misy Zany hoe na reny fomba ahoana na fomba ahoana na nalainy fotsiny ilay zaza dia avy eo napetrany a, na ny vonoiny dia amin'ny fiarahamonina izy ohatran'ny hoe mitovy daholo ihany. Ka mety tsy hitako rangahy dia mety izay koa no nanariany an'ilay zaza angamba hoe tsy voaveloko irery ity dia atsipitsipiny iny fotsiny. Zay zany fa dia efa matoa moa zany hoe miala an'iny maha reny niteraka azy iny izy ao ny antony maro izay ataontsika hoe ny ny mahay fanadihadiana momba ny fiarahamonina no afaka hanome antsika hoe valiny hoe inona avy ny antony mety mahatonga an'izany. Ny fantatsika ngeda be indrindra moa izany dia ny hoe ny fahasahiranana amin'ny fiainana tsy ahafahany mamelona an'ilay tenany sy ilay zazà zazakeliny. Ao ihany Fa koa ty fa anaran'ity misy antony bandy hafa ty koa. Larissa ty koa vao may loza noho neny Vandentsolopa. Eo. Tsitsinisy ny anarana lery. Eny anarana Fa Facebook. misy ihany koa hasosorana, hasosorana, hatezerana vokatry ny Amle tsy rainy zaza fifan- ve? ama. Eny ka, ataontsika hoe le zaza tsy manan-tsiny. Tsy manan-tsiny ka. Manan-tsiny. Ary Mena- afaka- zaza mena vava anie io e. Tsy manan-tsiny le zaza fa le ray aman-dreny no tsy mifanaraka ary miantraika any amin'ny zaza ilay izy miaina izany zavatra izany ny fianakaviana anankiray amin'izao fotoana iresahantsika izao. Tany ivelany izao nisy ramatoa anankiray dia Ho an'izay mijery eo zany zahako zany tsy manan-janaka matany fa bokony a. nanan-janaka telo izy fa tena tonga dia hoe niara-namono tena nentiny nandeha rano mihitsy io tomobile io teny amin'ny plage. Tena tonga dia na Fa soa ihany moa zavatra izany hafa fa mihitsy zany matoa izy mandeha vao tomobile. Dia eo eo indrindra Tsy eo resaka indrindra fahasahiranana izany amin'ny fitaizana zany fa Ka zay le izy aloha anao izany hoe hoe le izy aloha nentiny izany nankany hoe tsy amin'ny varo tsy misy mifodiny le zaza nefa tsy manan-tsiny ary tokony mbola hiaina satria namboarina ny zaza zany aloha araka ny lalàna, ny lalàna lalàna ao anaty kibo rehefa Za miala mieritreritra amin'ny côté maha sady misy fetisy azy fanahiana izy ihany any no anatiny manomboka a. miditra ny lalàna hoe efa olona iny zay, Fa tangena izy efa raha misy hoe tsy tongotra mety misy fa tanana. fananina natao Ny tsy mety sy ny mety dia koa zany hamono misy tena. izy hoe bevoka tsy fidiny ohatra fa tsy mahay ninininona. Tsy manao fanabeazana aiza na tsy mahay manisa Raha andro, fantatry ny vehivavy tratran'ny anankiray kosa raha fanakiraikirina ohatra ny amin'ny hoe tsy ho fitiavana vitany ny ilay izy dia cowboy. omen'olona. Dia bevoka dia sady tsy miteny any amin'ny ray aman-dreny manao bevoka en silence eo. Dia mazava ho azy fa dia efa adidy iny satria nateraka. Dia rehefa avy eo tsy vita amin'izay ilay izy, ny ray aman-dreny koa miteny hoe izay, ah, izay vao hitako amin'izay ity ilay hoe hita ato anatin'ny fandaharana ny sary eto amin'ny écran. Eny e, tsy sarina sary mamoafady io tompoko, amafina sariko ihany io. Dia iny amin'izay ilay hoe Sary ariana mamoafady? na omena olona. Ah, sariny Misy ihany. ange ny zavatra tsotra ao anatin'ny fiarahamonina sy ny fiainana ary ny mpianakavy e, hoe toa ity tezainay ozy ny sasany. Misy koa ny sasany tsy manana dia misy ny sasany manana ny mihoatra. Dia mifandamina eo. Raha amin'izay lafiny izay izany an, dia raisintsika tahaka ny zavatra tsy manan-tsiny fotsiny ilay olombelona zazakely, dia hoe mankatsy izy na mankatsy na mankatsy. Fa mampalahelo foana aloha ilay izy n'inon'inona zavatra tenenin'ilay olona manao an'ilay izy hoe ka zao ange nanaovako an'io Fa e. ny zavatra Lasa mahatakiana eo an'ilay zalahy e. ty, ilay zalahy ty mpanaraka mpijery cinéma ty, efa nisy ve ny ty le manaraka azy ty raha afaka mamaly, efa nisy ve ny ray aman-dreny nanenina tany aoriana rehefa avy nanary ny zanany 20 taona tany aloha? Misy. Misy e? Tena misy mihitsy. Misy mbola misy ara ny ohatran'ny hoe somary ataony anatin'ny mahatsikaiky ho an'ireo rehetra izay nijery ny film hoe Camping. Film frantsay izy io any am-panaovana vacances any. Franck Dubosc sy ny tariny. Eh, hitako. Dia kelikely indray zay dia dia mipitsy Ianao koa ve tsy maharaka Le an'ilay vehivavy ity mandritra Satria le fotoana resahana le ihany. vacances an'le reniny nitaiza sy izy. Misy ramatoa tonga avy any. Dia mandeha eo, mandeha, mandeha eo ny revy, mandeha eo ny fi- kilalao rehetra samihafa sy ny sisa. Dia hozy le ramatoa, je suis ta vraie mère. Dia hozy le zaza eo amin'ny 16 ans io, Va te tena faire mère foutre. biologique. Dia hozy izy, oui. Dia tonga le reniny nitaiza. Manao ahoana tompoko? Tonga eo le reniny. Etsy ange e! Baobab Plus, ilay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloavy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus maimaim-poana mandritra ny roa taona. Ie! Tolotra ahitanao télé écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hi-charger-na finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro maimaim-poana mandritra ny roa taona. Aiza indray no hahita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e! Ny kit TV solaire dia azo aloa tsikelikely amin'ny vidiny 2050 20 ariary isan-kerinandro. Hita manerana ny Nosy, antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny tsiambaratelon'ny fahasambarako? Ny safidiko. Safidiko ny ho finaritra sy hankafy ny hamamin'ny fiainana. Safidiko ny hanatsara sy hikolokolo ny amiko rehetra. Ary mbola safidiko ny hampiasa vokatra natoraly hikarakarako ny vatako. Safidiko ny hampiasa baume tsara. Baume tsara, katrafay, ravintsara, relax. Misy roll-on dia amin'ny sachet. Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Cahier Gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Hé, tu sais quoi J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi B camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Eh! Lalao vokatra aina, izay ahazoana loka goavana be dia be, toy ny valin'ny mpianakavy mandritry ny herintaona, ekolazin'ny mpianatra mandritry ny herintaona, scooter, sy ny maro hafa. Tsotra ny fandraisana anjara. Manangona fonosana koba aina dimy, na fonosana poabary aina dimy, na fonosana muesli aina dimy. Ataovy ao anaty valopy dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adiresinao. Arotsahy ao anaty urne eny amin'ny magazay Shoprite, Jumbo Score, Hotelin-jazakely na eny amin'ny biraon'ny Trizaza akaiky anao. Ny faran'ny fandraisana anjara dia ny 31 jolay 2022. Ny fisarihana ho an'Antananarivo dia ny 26 aogositra 2022 amin'ny folo ora eo amin'ny tranompokonolona Analakely. Araraoty, ilazao haingana ny tapaka sy namana handray anjara sao tara. Ny Trizaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Chérie, il y avait quoi à faire aujourd'hui Alors, récupérer les enfants. Ça, c'est moi. Puis maman. Ça, c'est toi. Et les courses. C'est-à-dire Batterie, huile, eau, lessive, javel. Relax Grâce à supermarché.mg, passez vos commandes en ligne et choisissez parmi des milliers d'articles de grandes marques. À prix abordable et aussi une sélection de produits frais, Vita Malagas, c'est payable en quelques clics et livré chez vous gratuitement en 24 heures. Génial On se fait un signe avec les enfants du coup Rendez-vous sur le site supermarché.mg ou sur la page Facebook supermarché.mg. Et vous aussi, faites vos courses en mode zéro stress. Année universitaire 2022-2023. Pourquoi le CNAM Le CNAM Madagascar vous offre la possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Diplôme d'État français, formation en ligne et ou hybride, possibilité de continuer les études en France. Le CNAM vous propose plus de 650 parcours, niveau bac à bac plus 8. Enseigne à tous et partout. Inscrivez-vous au CNAM Madagascar, 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Téléphone 020 22 290 19. 200 ariary dia mahazo Akamago Plus misy 50 mégaoctets anaovana internet rehetra. Ohatra, afaka hijerena mail, Twitter sy ny sisa sy na 50 SMS makany amin'ny numéro Orange ary antso 5 minitra makany amin'ireo numéro famille amin'ny 9 ora alina hatramin'ny 6 ora maraina. Tolotra manan-kery 24 ora, izany hoe azonao ampiasaina hatramin'ny ampitson'ny ora nividiananao azy. Midira ao amin'ny 123.orange.mg na amin'ny application Orange Money. Orange. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 Cello. Marqueurs, stylos, porte-mine, feutres, correcteurs et bien d'autres encore. Disponibles dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax 1 pour un prix remisé à 240 000 ariary. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ry mpanakanto, arovy ny zonao. Ary mahazoa tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao. Ho fanatsarana ny fikajiana ny tamberim-bola mifanaraka amin'ny zon'ny mpamorona na ny droit d'auteur, ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina amin'ny alalan'ny OMDA sy ny orinasa Manova dia handray ny fisoratana anarana sy hanatanteraka ny fanangonana ny hira rehetra noforonin'ny mpanakanto. Asaina araka izany isika eto Antananarivo sy ny manodidina ho avy amin'ny Tranombokim-pirenena Anosy hanatitra ny fichier MP3, Wave, dvd, CD, cassette, disque vinyle, VHS, sy ny sisa Ny iray ka hatramin'ny 31 jolay ho avy izao. Manomboka amin'ny voalohan'ny volana jolay ihany koa dia azo atao ny mametraka mivantana ireo fichier électronique ao amin'ny tranonkala www.omda.io. Atao ao aorian'ny eto Antananarivo ny fanangonana ny any amin'ny faritra hafa. Fanazavana fanampiny, 0 32 05 9 00 96. Ry mpanakanto! Ry mpanakanto! Arovy ny zonao! Ary mahazoa tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sangan'asanao. Ny fitondram-panjakana malagasy, amin'ny alalan'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombona antoka aminy, dia hanatanteraka hetsika fanaovana vaksiny faobe miaro amin'ny aretina polio ho an'ny zaza vao teraka hatramin'ny 59 volana. Ny fahafito, fahavalo, fahasivy ny volana jolay ho avy izao, manerana ny Nosy. Izany no hatao dia ho fanohizana ny ezaka hamongorana tanteraka ny aretina polio na lefakozatra. Koa manentana antsika ray aman-dreny ary hanao vaksiny ny zanatsika ka hamoha varavarana ireo mpanao vaksiny. Isan-tokantrano, eny amin'ny tsena, eny amin'ny sekoly ary eny amin'ny toerana voatokana no hanatanterahana izany. Manamafy ny hery fiarovan'ny zaza ny famerimberenana ny vaksiny miaro amin'ny polio. Ataovy vaksiny izy. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Amin'ny valo ora katroka eto Madagasikara hanaraka ny fampahalam-baovao isika. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTJ amin'ity maraina ny dimy jolay 2022 ity. Ny raharaham-pirenena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Maro no tonga namaly ny antso nanomboka tamin'iny andron'ny omaly iny, nandeha niatrika ny adidy ho an'ny tanindrazana ka nitsara miaramila. Zatovolahy sy vavy teraka teo anelanelan'ny taona 1991 ka hatramin'ny 2003 no voakasik'izany fitsarana miaramila izany. Maimaim-poana ny fitsarana miaramila fa mitondra ny kara-panondrom-pirenena sy penina manga izay ihany dia afaka andehanana miatrika izany fitsarana miaramila izany. Misy moa ny fandraisana manokana ho an'ireo izay manana olana ara-pahasalamana nefa hiatrika izany eny amin'ny kianjaben'i Betongolo eny no hanatontosana izany ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Eo amin'ny pejin'ny sosialy, fa nandritra ny fandalovan'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta nanao ny tatitra nanoloana ny solombavambahoaka tamin'iny herinandro lasa iny no nanambarany sy nilazany ny fahombiazana hatreto amin'ny fanatanterahana ilay fandaharan'asan'ny minisiteran'ny mponina izay entina hanatsarana ny fari-piainan'ny vahoaka. Tafiditra ao anatin'izany ireny fandaharan'asana tosika fameno, tetikasa avotra mirindra, tetikasa fiavota izay Vatsian'ny Banky Iraisam-pirenena vola fa kosa tanterahin'ny Fidy ny fanatontosana izany. Mbola irariana, hoy ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta, ny hitaran'izany sy hitohizan'izany amin'ny faritra maro manerana an'i Madagasikara satria hita sy tsapa fa manova ny fari-piainan'ny vahoaka ity fandaharan'asa ity. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao fotoana izao, akon'ny fanombohan'ny fanadinana BEPC tany amin'ny faritra Atsinanana miisa 1824 alina ny fitambaran'ireo mpiadina ny fanadinana BEPC miatrika izany any amin'iny faritra Atsinanana iny, any amin'ny Cisco an'Antsinanana mazava ho azy, izay miisa fito moa ny Cisco mandrafitra an'ity Drain ity, dia ao ny Toamasina voalohany sy ny Toamasina faharoa. Ny Toamasina voalohany no isan'ny manana mpiadana be indrindra amin'izany fanadinana BEPC izany. Fantatra ihany koa fa dia vehivavy 55 taona no zokiny indrindra izay Kandida na mpiadana mahaleo tena izy ity avy any amin'ny Cisco any Toamasina voalohany ary 11 taona kosa no zandriny indrindra. Mbola miadana kandida mahaleo tena ihany izy ary mbola avy ao amin'ny Cisco any Toamasina voalohany hatrany no misy azy amin'izany. Eo amin'ny pejin'ny fitanterana kosa dia manoloana ny mety ho fiakaran'ny saran-dalana dia nanamafy ry zareo teo anivon'ny UCTU fa mbola tsy misy aloha hatreto ny fifampidinihana nataon'ny minisitera misahana izany sy ireo anivon'ity fikan'ny koperativa fivondronan'ny koperativa ity amin'ny hoe hanatanterahana an'izay fampiakara sy fampiakarana ny saran-dalana ary eo ihany koa ny mbola hoe dinika izay ataon'ny minisitera. Araka izany dia hisy ny fivoriambe izay hotanterahan'izy ireo hahafahana mandray ny fepetra rehetra mahakasika ny tena ho fampiakarana ny saran-dalana eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena no hanakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Natolotra omaly tery amin'ny hotely be tery Ivandry tery na ny marimarina tery eo amin'ny Radisson Blu ny fandaharana fandaharan'asa rehetra mahakasika ny fanomanana ny Afrobasket U 18 lahy sy vavy izay hotanterahana eto Madagasikara. Nisy ihany koa ny fifanaovan-tsonia teo amin'ny ity hotely be ity izay hampiantrano ny delegasiona, ny ampahany maro amin'ny delegasiona mandritra an'izany Afro Basket U 18 tanterahana eto Madagasikara izany. Teo ihany koa ny mpiara-miombon'antoka hafa toy ny MVola izay hiara-hiasa amin'ny Federasiona Malagasy amin'ny fanatanterahana ity Afro Basket ity. Mbola maro ny ezaka amin'ny fiomanana amin'ny fanatanterahana ity eto Madagasikara satria dia nanambara ny filohan'ny federasiona fa dia potika ny ankamaroan'ny fotodrafitrasa entina handraisana an'izany lalao izany ary efa eo an-dalam-panarenana izany ny eo anivon'ny federasiona malagasy ny basketball izay inoana sy antenaina fa ho tratra ara-potoana satria dia miantso ny minisitera izy ireo hanolo-tanana izay efa nanaiky amin'ny fanatontosana sy ny fandraisana an'ity Afrobasket ity eto Madagasikara. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny Heure du Jeu tamin'ity maraina ity. Manasa antsika rehetra hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana Rivotra. Hiantsa Vitus ny teo amin'ny tantsoroka teknika, Bandy Akama Randrianabo kosa no nanomana sy nanolotra izany ho antsika. Mirary tontolo andro mahafinaritra dia samia ho tahian'Andriamanitra. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Miarahaba ny Honora, miarahaba an'i Larissa, miarahaba an'i Goty, miarahaba ihany koa Godard. Salama vady akama. Mamerina ny arahaba an'i Piena. Iverenina. Ty azafady raha vitisy a. Manahoana? Eh. Inona vaovao teo fa zay ry ah naheno teo fa mbola tany Kabul any. Ah, amin'ity anio ity no hanao fivoriambe ny eo anivon'ny mpitatitra, ny CTU izany mahakasika ny hoe anahoana no hoavin'ny saran-dalana. Tsy mbola nisy ny fifampidinihana teo amin'ny UCTU sy ny Ministera Tsara fa dia izany ho a! hitantsika eo ny mahakasika izay izany fa ho arahantsika akaiky moa fa ny saran-dalana dia isan'ny ain-dehiben'ny Misy moa ilay hoe vahoaka. vérité de prix foana amin'ny fiainana Misy fanontaniana mahakasika ny apetrako solika. aminareo dia efatra Tsy hita mianadahy. hoe Mahavoasazy Ie! ve tompoko ny manokatra kapoa eny an-dalana raha sanatria misy fahasahiranana ny mpamily iray? Le mijanona tapoka, etsy misy Tsy mpahay tapoka lalàna ka. izy ein, fa noho ny Tsy antony tsy tapoka azo ka. anoharana aloha tokony tokony Dia hoe mijanona. tsy fa maka sisiny fotsiny ianao ein. Tsy mahavoasazy. Tsy raha ny tokony ho izy maka sisiny fotsiny ianao dia mandefa an'ilay atao hoe jiro anankiroa mirehitra Ny na détresse. ny fiarahamonina sy ny fiainana na ny arabe aza dia tokony misy toerana ahafahana manao ny. ny dépannage d'urgence fotsiny ahafahana manetsika an'ilay fiara raha ohatra ka tena grave ny panne mitranga zany. Ary ohatra zany hoe fa- Ohatra manko, Eh. ny manokatra capot a, raha misy simba ny ao anaty motera mitovy amin'ny vaky pneu. Satria tsy mahatafihetsika ny fiara. Ny pneu raha tena vaky, tsy afaka hoe tsy afaka mijanona ianao, tsy afaka mandeha ianao, dia misy ny toerana hoe break down ny fiantso azy na hoe hoe break tsy haiko ahafahanao maka ankavanana mamboatra na mijery izay azo atao. Raha ohatra Ary kodiarana izay indrindra sy manko, motera. misy zao fiara efa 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 tratra ireny zany le fiara de de efa tonga de De fiarahamonina io, le fiarahamonina sy ny lalàna zany tokony misy hoe dépannage d'urgence kely ahafahana manetsika an'le fiara ohatra. Raha ohatra izy afaka velomina hoentina miala eo, hoentina any amin'ny garage. Raha ohatra izy tsy afaka dia ahafahana mitarika azy ohatra. Ohatra hoe ny pneu tena vaky zany dia tsy manana secours izy izy dia hoe ajanona eo amin'ny sisiny izy an, dia asiana an'le le anona amin'izay. Zoky a, iza indray zany e? Asiana le zavazavatra triangle reny. Misy famatsiana akanjo mafana faobe tato amin'ny fa izay mirahalahy izay sy goty moa zany dia ny akanjon'ny Maninona tompona kosa amboara Ray Bozy Madagasikara. manao an'izao le azy? Ah, asiana sary ihany Arahaba aloha. Lasa corrigé Ray Bozy. Za aloha zany ny Ah, tena Asiantsika makany amin'ny milahatra lesy ity zao ry- makany amin'ny eritreritry goty aloha Ah, mialona Asehoany ny Ray anay, Bozy. samy mampiseho ny anazy io. Atsy ny an'ilay ry dia ny anaty mila mitodika hoe Tena ty any dia efa mety. mialona. Goty kosa rangahy tsy manao veste. Ny anay le Ah, ka- veste? zay- Za rangahy mialona Ah, lesy ka zany amin'ny- anao Raphaël Nadal teo Ray Bozy. Anao ve aloha ty ty akanjo mafana ny latiny ke? Tsy fantatrareo moa fa za miposta sisy vaovao an'ny LG koa. Misy misy Tokony nandresy 1-0 izy. Faly mahafantatra Misy bady akama. Misy ataoko mandalo fotsiny moa ty ankoatran'ny hoe fiarahabana ny Elgeco Plus dia zao koa nefany manome courage mifosa foana koa Ah. satria zao ny continuité na ny fitohizana dia hitantsika amin'izao fotoana izao satria dia i Galtier no lasa entraîneur ny PSG matoa mbola tsy nanaovako androany le tenue zany aloha iarahabana ny Galtier dia mangatsiaka. Misy zavatra hafa avery anah Goty a, miresaka PSG vetivety a, dia manantsiny vetivety fotsiny fa avy eo za hiresaka afrobasket a, mahakasika ny Tsisy idiran'ny Elgeco zany. Olympique de Marseille fa naninona no lasa i Rasampaoli i Rapaoly hein? Efa nazavainy ahy le izy. Tena tsy hita Nahatonga niezaka Rasampaoli. nitady an'le Ah, antony ahako a, ah, fa ah. Zao le izy raha ny fahalalako azy a, i Sampaoli no niteny tsy moramora hoe zahay pa. Ay ve. Satria izy niteny zany hoe Andeha misy aho. zavatra tsy ifankazahoana tsara Ah. hozy izy a, ny fomba hitantanana satria Sampaoli araky ny Eny tompoko. hoe profil ny maha entraîneur azy dia olona 100% izy, zany hoe tsisy consensus ny azy, zay tiany na izy miala. Izy zany Dia- ny fantatro fotsiny hoe nametraka izy hoe inona ny tanjon'ny Olympique de Marseille ho ekipa hiatrika fifaninanana sa Ie. ekipa ho fitadavam-bola. Zany Ny hoe rehefa manao mpanazatra zany RDC a, a, dia dia mahazo ingahy vola. hein? Tudor. Zany e? Ohatra ohatran'izay fa mbola Tudor a, tsy zay jerevako. efa nanao entraîneur tany Italie, tany Angleterre. Ty marihako fotsiny dia omeko segondra vitsivitsy fa tsy tena doika be a. Ny keny tena fiantso an'ity logo ity a. Ho anareo le manao kiraro mitovy amin'itony a. Tena, Tsy mety tena. manatrika koa ny keko. Zay. Io a. Nasiako accent ny azy zany fa raha ny tokony ho izy a dia tapena an'ity rehefa tena tenenina. Raha ahodikodina Fa ny dia mahazatra toa- antsika aloha hoe Nike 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 aloha tsy maninona zany e. Satria Kiraro le foana izy na tsy le nge pont malaza- na malaza foana be fa any raha Fa ohatra rehefa hoe dia lasa tena ny tourniquet. tompony, Manazava azy dia hoe Nike tahaka ny hoe Quechua, hitanareo? Tahaka ny hoe Stetson. Fa ny Quechua zany tsy inona Tsy afaka atao maninona e. Queroa rehefa any Zany e. Amerika Atsimo. Sady miarahaba no manome Satria- voninahitra miarahaba tsy Eh. maty fo aman'aina. Tsy voambolana teny anglisy izy ity akory. Ka zay indrindra problème-nay Ah, amin'io hoe anaran-javatra satria miforona avy le any izy Genesis zany ihany io. hitanareo ny zavatra Bouclage. anako anatin'ny lohan'ny olona anankiray amin'io dia hoe Ohatrohatry ny teny ny anglisy zany le izy. ny kiraro Nike ataoko hoe Nike a Tsy dia maninona. kiraro a Nike izay- hividy kiraro ialahy Fanao fanaovan'ny mpanao baskety. Aiza ny mpanao baskety malaza era indrindra eran-tany? Any Amerika. Dia mieritreritra daholo Ah, zany tsy hoe aty aminà. any Amerika any. Dia hoe Nike zany io, anglisy kokoa zany ny famaky an'io dia atao hoe Nike io a. Amerikana Fa anie namorona an'io e. Izay ny filazan-dRagoty azy izay zany a, hafa mihitsy ary vitsy ny mahalala an'izany ary adidintsika eto amin'ny rivotra Ny ny mampahalala antsika mampahafantatra an'izany ry an'izany. havana e. Dia miarahaba manokana e. Izany zavatra izany ary anie Eny tompoko, eny efa kisendrasendra teny amin'ilay mpivarotra no nahenoako azy e. Ny mpivarotra rehetra ao anatin'ilay botika dia efa nofanina eny hoe Nike ny tenenareo a. Ilay izy moa izany Nike. Ohatran'ny hoe tsy haiko raha ohatr'izay. Dia ilay vehivavy le etsy amin'ny caisse no miantso Fa an'ilay le fa chaussure mahavariana Nike. mahavariana anah amin'izany fotsiny zareo le any am-pita any mihitsy no miteny ohatrany hoe Nike Nike Air le izy oa Jordan. zay, eh. Nike Air Jordan. Fa nefa ny Nike manko ny tena dikany a dia hoe mikaoty a dia atao atao zany zay ahatia anao an'ilay vehivavy zay dikany. Zay Nike ta mère ohatr'izany reny zany. Ah, Ah, Mamelà anareo zany resaka an'le resaka an'le hoe zaza le teo iny e. Ah, zaza Fa manina. le nariana. Ah. Le zaza nariana. Ny ahy zany aloha zany raha aleoko Mampalahelo. lavitra aloha mieritreritra an'izay. Toy izay le zaza vonoina na alefa anaty rano na any anatin'ny Cabinet. ordure na ny cabinet. Fa ny anay mantsy nisy resaka ohatrohatr'izao izy fa omaly hariva après midi zany nahita an'le izy iny a. De hoe andao rangaha alaina. Tena zany a. Andao angaha alaina. De andao a tezaina. Hay le izy kay misy ohatr'izao fandehan'ny tantara hoe tokony na tsy maintsy alefa any amin'ny zaza kamboty aloha izy. De any izy a no alainao a de manao ny taratasy rehetra rehetra. Fa misy hoe mbola tadiavina ilay reniny. Misy an'izay le izy. Hay kay mbola sarotra le fandidiana amin'le tantara. Sarotsarotra Bedaina fotsiny le izy. ihany. Fa tsy hoe tonga de alaina fotsiny de aloha tonga de soratako amin'ny anarako io e. Raha tsy zanaka alika io. Eny ara mbola ifampitadiavana. De hay kay mbola sarosarotra manao Sandremo anazy fa- a, za manao an'izany ianao dadabe a, fa ny zanaka alika mbola misy mipoitra tampoka hoe zanaka alika na iny. De io no etsotsika ny olona mahay an'le izy na assistante lalàna izy sociale mpahay- assistante sociale izy na Socio- le- sociologie. le any amin'le mpizaza- mpitaiza zaza kamboty ireny fa mbola misy taratasy be dia be atao le izy tsy hoe manankivy akory zany fa raha Fa de nijery efa an'le isaorana zazakely de iny izao aloha aloha de zany hoy le aho olona hoe zay manana an'izany eritreritra zany e. Mahafinaritra zany e. Fa tsy zany ataonareo zany. Fa fa sarotra. De raina anie ny Tompo a. Ny ny amin'ny moa zany le teneniko teo hoe aleoko lavitra mahita an'le olona hoe tsy vitako ity a. Le le reny manao an'izy io mantsy de zao hoe mitady zavatra tsaratsara kokoa ho an'ilay zaza izy fa tsy ho vitany Tany le amin'ny folo izy taona tsy lasa tany de mandeha be ny teny hoe vohoka tsy nirina. Mandeha be zany resaka zany. Mba hisorohana vo resaka resahan'i Gotomaly teto moa zany le hoe izy niasa tao amin'le kapoty. Azonao reo? De hoe tany amin'izany fampirisihana hampiasana an'le boîte zany le izy tamin'izany hoe hoe vohoka tsy nirina. Ady hevitra be tamin'izany taminay sy ny mpitaiza zaza hoe ianareo zany de mampirisika ny zaza hanao firaisana. Ara-nofo. Mialohan'ny fotoana. Satria nareo miteny hoe mampiasa nareo Zao kapoty. Anisan'ny nampiady Mba vazaha hisorohana mpampiasa ny ireny moa. zay indrindra ange le goty Hoe- izy izy hoe anie ianao zany. le mpivarotra an'ity zavatra sotroina ity nefa ny tananao milalao an'ry zavatra ampianarina aminay. Zao le izy a, malala-tsaina ao anatin'ny fifampitaizana ny resaka. Fa raha vao itsika eto hanomboka hoe mampirisika sy tsy mampirisika, ny zavatra mitranga sy atao rehetra hoy ny namana député ny Morondava taloha izay, tsisy hevitra io fa tsy maintsy ataon'ny olona io. Noho ny antony ny fitiavana, ny hafanana, ny ny faniriana samihafa e, tsisy hevitra io. Noho izany, efa ao anatin'ny tsisy hevitra no mba atao izany a, izay hamefimefena majinijinika. Eo eo le ady hevitra, eo le ady hevitra. Satria raha ny tena izy, raha vao miteny an'izay ny olona dia hoe aza asiana mihitsy ary, ohatra. Aza asiana ary raha ohatra ka izany. Iverenako kely mahakasika an'ilay resaka afro-basket izay ho tanterahana amin'ny efatra ny volana aogositra ka hatramin'ny fahefatra ambin'ny folo ny volana Mbola misy aogositra iray izao. volana. Mbola misy iray volana. Fa ny antony dia izao, manao antso avo aloha, voalohany indrindra ny eo anivon'ny federasiona malagasin'ny basikety izany Hoe ahoana? amin'ny fanampiana azy. Marina hoe efa nanaiky ny ministera satria tsy afaka nandray an'io tsika raha tsy manaiky ny ministera tamin'ny alalan'ny filankevitry ny minisitra izay notanterahina tamin'ny fahadimy amby roapolo ny volana mey lasa teo fa hampiantrano an'io afro basket U18 i Madagasikara. Ny zavatra misy nefa amin'izao dia niteny ny teo anivon'ny federasiona omaly fa potika tanteraka ny fotodrafitrasa indrindra fa ao amin'ny palais de sport ny Mahamasina. Zay hampiantrana an'io, simba zany e, mba tsy itenenako hoe potika hoe potika ahoana. Io Simba moa maro n'inona ny ty? antony, ny ankamaroan'ny terrain, ny Le vestiaire, zavatra le ary apetraka WC. zareo iny ka. Hein? Nga tsy iny no anaovana ny lalao le zavatra le apetraka zareo Ah, iny. iny fafamen'ny afo iny, iny zany an'ny FIBA iny, an'ny fédération raha ny fahalalako azy a. Hein, fa ny vestiaire, ny ty hoa teneniko foana, ny atao hoe homologation ana stade dia tsy ny kianja ilalaovana irery ihany. Fa jerena hatramin'ny vestiaire, hatramin'ny WC, hatramin'ny rehetrarehetra, ny jiro sy ny karazany. Hatramin'ny jirama makao. Izany olana izany dia mipetraka daholo. Miezaky ny efa manamboatra ry zareo ary manam-panantenana be fa ho vita ara-potoana toy ny any Ka mbola misy Antsirabe iray volana izay efa io. eo an-dalam-panavaozana azy. Antsirabe sy Satria misy any Antananarivo Antsirabe. hein, no handray Misy lalao maninona raha any afro Antsirabe no basikety atao? amintsika miteny izao. Misy lalao any Antsirabe, Misy lalao voninahitra ao hotanterahina any an-tanàna, Antsirabe. misy. Ny raha atao any Isan'ny daholo. Ah, misy Tsy amin'ny palais mety, des sports. tsy- tsy mety. Isan'ny lalao a, Eny e, miteny isan'ny izay tafiditra ao aho, anatin'ny antson'ny federasiona malagasy ny basketball ny mba hijerena ihany koa ny lalam-pirenena fahafito mihazo an'Antsirabe Zay satria indray dia tsy haiko izay. andeha kara ireo Nefa nihasimba, delegasionina ireo nihasimba ihany ny hihazo an'Antsirabe. lalam-pirenena fahafito Ah, indrindra Antsirabe Misy eo amin'ny Antananarivo. ampahan-dalana 20 kilometatra eo hoy i namako zokibe Fotsiny Mika ve? omaly a. Zany Ah, ampakany matetika ah, tsy izahay misy fotsiny. ampahany eo amin'ny 20 kilometatra eo tena potika tanteraka. Hein? Ka mila fanamboarana io. Ny ao an-tampon-tanàna moa za mahafantatra ny ao Tsy Antsirabe a, tsy tenenina teny intsony haiko. e, hein. isika roalahy. Fa dia miantso aho, efa manao ezaka ny eo anivon'ny federasiona manamboatra an'izay rehetra izay. a. Magilla! Dia miantso ihany koa. Zay moa lesy efa Marenina tranainy be ty! mihitsy. Marenina! Za aloha Miantso tsy ihany maintsy koa ny miteny. ministera sy ny mpiara-miombon'antoka rehetra mba hifanolo-tanana ahafahana manao an'ity afrobasket ity. Ho Ah, Azafady tontosa. tompoko, metisy ve zany ohatrany hoe Tsisy metisy nakany zany fa Antsirabe tonga dia dia nakaty dia niverina Ah, nakany indray? Tsy any Antsirabe dia any Antsirabe aloha. Any daholo aloha Ah, dia dia ny vita aty ny ah, any. dia aty. Ah. Marihana fa tsisy metisy Miakatra zany aty eo izy fa manao tonga ny dia lalao pur sang. famaranana sa Zay le miakatra aty rehefa miditra phase eh, mino aho fa eto Mahamasina daholo. Phase 3. Eh, phase de phase miditra midingana Ah, ohatra hoe famaranana e. demi-finale, Ah, finale. Nampava- ampahefa-dalana. Zany koa ve lesy dia tsy fantatry raha. Nahazo blouson vaovao indray le Kamaty style. Ny bandy akama aza mbola tsy naseho. Misy efa hoe nisy famatsiana raha andraso aloha fa mbola manao maillot ako. Hein? Ohatrany hoe blouson any amin'ny farany ity le izy. Après tu jereo. Aza mampitahotra. Mampalahelo. Nisy zavatra nataon'i Goty a sy Larissa ary Godard tamin'ny vao maraina be. Zay zany ny ao anatin'ilay mihaino Nofinofy zany. mbola matory. Eh, Tsy fantatro ilay izy hoe ampiakarina ny soroka dia asorina. Rafael Nadal iny nataona iny e. Rafael Nadal iny de Honora. Ah? Eh, Asehoko anah ilay izy rehefa avy eo. Fa zany hoe ilay izy misy fanazavana kosa aloha ny a. Satria misy tsy nahita ny feel good a satria Inona zany mihaino- zavatra nataonareo raha zany? mihaino radio dia tsy Ny mahafantatra fihetsiky an'ilay lery izy a. rehefa mamafa Fa tanana Rafael sy Nadal mamafa dia manana tiky, manana toc. Io efa nataontsika lohahevitra io TikTok io a. Fa ny TikTok zany iny zavatra amin'ny Ohatran'ny application ahoana iny. izy ry Godard ataovy a. Ah, Ohatran'ny ahoana izy Godard? Zay nga aty ambadiky ny sary dia hita. Aleo ataon'i Larissa dia hitanao. Ahoana izy? Averina miampy fanazavana lesy ilay izy a. Sady efa nanontany ny PDG ny Nike mihitsy isika. Ranay, ah. Fa ilay izy a. Nike ihany nefa raha ilay izy, ilay izy moa zany anie rehefa te hanonona Nike na Nike sy ny sisa kiraro foana ny le paosy lapon e. Ny tompony namorona azy tamin'ny voalohany miteny hoe tsy ho anao prononciation anglo-saxon no namoronako an'io fa fa Nike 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 tsy manino. Sinoa moa zany namorona an'izy io. Ah, Amerikana. Amerikana mainty hoditra mihitsy le izy. Rafael Nadal misy fihetsika ataony a eny ambony kianja izay mahavariana ny mpijery tenisy. Anisan'izany a ny fandaharana ny tavoahangy sotroiny atao tena milahatra mahitsy tsara miala roa santimetatra amin'ilay tsipika eo amin'ilay fipetrahany. Efa refesiny mihitsy angamba ilay izy mialoha. Dia rehefa andeha hanao service izy a dia akapoka amin'ny tongotra ankavia sy ankavanana ny raketa dia alaina ny baolina tenisy anankiray dia atotototona etsy aloha dia manomboka mikasika ny vatany amin'izay izy. Zay a. Ny kilaoty any amin'ny fitombenana. Eh, Sintonina. slip misitrika iny. Ah, sintonina. Zay Ho ny an- ho anaran'iny. an'ireo rehetra izay mandinika ary azo adihadiana manao dia manao slip style. fotsy foana i Rafael Nadal. Na na efa Rehefa nisy ny andeha tantara hilalao, ah. rehefa andeha hanao match ana tennis. Dia sintonina aloha iny ao aoriana ao amin'ny fitombenana dia rehefa avy eo tsy rofina iny a fa ny entraîneur allemand manao an'iny. Ny entraîneur allemand manao an'izay. Orohana. Ah, hein. Orohana Dia fa tsy sintonina ny orohana. atao fitombenana le short a. Dia rehefa avy eo izy a Kilaotin-dry Nadal koa nareo. misintona ny amin'ny tanana ankavanana misintona ny akanjony eto amin'ny soroka ohatran'ny hoe Inona manao mandratra amin'ny amin'izany? anaran'irey mivadika izy. Inona mandratra Fa ny tsy lamba izany zany? tokoa e. Andraso aloha ka, andraso aloha fa tantaraiko ny lava eo ka. Indraindray izy tsy any amin'ny fitombenana ny sintoniny fa ny eto aloha. Ny eto aloha. Dia ny zavatra nahavariana anay teo a. Inona Ohatran'ny hoe tsy Larissa fantatra eo na inona amin'ny ny zavatra miala miala tato a. Fa nisintona teto aloha tamin'ny tanana ankavia. Tona mafy be teto dia io maratra sady mivonto dia hoy izy aleo atao amin'ny tanana ankavanana satria diso aho fa tsy ankavia ny tanana ampiasain'i Nadal. Natao tamin'ny tanana ankavanana indray ity dia naratra indray ny ankikeliko. Zany hoe ny an'lah zany aza Dia zao le kitikitihana fihetsika mihitsy io vao alefantsika au maraina. ralenti a. Tongirana aloha izy mijery caméra a. Dia sintoniny ny atao fitombenana dia sintoniny ny akanjo a ankavia ankavanana dia fafany ny takolany ankavia ankavanana dia kitihany ny orony a dia amboariny ny volony ankavia dia kitihany ny orony a dia amboariny ny volony ankavanana De manao service am'izay izy. Haingana be ny fanaovany azy. Misy sary moa ato zany a, ataontsika mpanonta. Ataon-dry zalahy ralentir angaha ilay izy tamin'ny. Efa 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 ataony foana ilay izy hany ka tsy tena mahaliana intsony hoe manao ralenti anazy fa ny mpijery Nadal rehefa mijery tennis dia inona no ataon'ny olona? Mijery an'izay fihetsika izay. Io io fa anao izy. Maniaka zany i Raphaël Nadal ny fiantso azy ho anontaniantsika an'i Xena ny momba an'izay. Manana Fa tsy toxique mania. izy a. Anosy ianareo. Manana fahazarana tsinjovan'ny Misaotra tena ny tompoko manokana. tamin'ilay fanazavana Manampim-baovao mahakasika fa an'ilay tsy mahavoasazy. Marina Fa be tena iangaviana kosa Gotarado. ireo izay manana Ah. fiara mba Efa nisy tsy olona misy milaza mafa- ay. misy tsy fetezana azafady indrindra. Mana- ny olona manana fiara misy tsy fetezany tampoka eny an-dalana Nendry aina mba indray sy hitady lotony Nadal hevitra aloha. mba hisintomana an'ilay fiara io mba maka sisiny fa manelingelina fifamoivozana ary saika nitera-doza tery amin'ny toerana anankiray. Io moa izany zava-misy io tsy raha mahalala ny Fa ny haratsin'ny lalana. Matetika ny fiara Atao lavanty a, ty fiara sertety Nadal iny. elektronika, tena elektronika, rehefa maty eo izy dia mitokona eo, tsisy hevitra na tosika ary. Dia tsy maintsy dépanner. Le vehivavy teo hono efa misy vetivety Marihana fa ny atao hoe Efa misy dépanneur olona dia milaza tsy nareo mahafantatra hono mpanera renin'ilay akory. zaza nariana dia vehivavy niasa tao amin-dry zareo hono dia teraka dia hoe andeha hody any amin'ny ray aman-dreny izy no nanary ilay zaza ilay niresahan'i Gotara teo. Ah, matahotra ny ray aman-dreny hono izy dia Fa fa le izy ange le le akanjo le zaza sy le zavatra nasalotra an'le zaza le lamba tsara anie. Satria Tena nomena tsara. patron an-jareo zany iny, mazava be Le zany. zaza io a tena lavalava orona kely mahafatifaty Ka io le kely. patron zareo ihany Tena mipetaka marina. tena Ah, Zay le fanapahan-kevitra tao amin'ny Ah, tanàna hoe samy andao a marina. ho alaina. Fa kay le ho alaina mbola Ah, zava-doza be. afaka satria efa hita ny renin'le zaza zao a dia afaka ataony manao ny taratasy Le- le ara-pa- tarata- eny, Ah, afaka atao taratasy azo, ara-panjakana, azo, be dia marina fa sy ny tsisy sisa. azo atao fa tsy afaka azo azo atao Azo atao. Omenay anao ny fiovana Baobab Plus hanome anao ny hazavana Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro TV Home 5000 miasa aminao isan'andro Jiro efatra sy télé écran plat raha e. Oay sady afaka hi-chargena finday TV Home 5000 dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 25200 ariary isan-kerinandro antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra Ny hazavana. Hosorako vaseline, tsara tarehy sarline. Manamandina molotra sy hoditra maina na vakivaky. Manalefaka tanana sy ny tongotra amin'ilay mahafatifaty. Mitazona ny hoditra sy ny tava, tanora lalandava. Mety jiaby ny hanaovana maquillage no ampiasanao azy. Hitanao n'aiza n'aiza mpivarotra na épicerie. Vaseline tsara, joli joli, nefa mora prix. Amin'ny vidiny mataratara. Oak'izay e, ilay hoditra marokoroko tovoay. Vaseline tsara no ampiasao, aiza tsy manja ny vatanao. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. Bonjour, ici c'est Tansmine. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Te hanao vakansy va nareo amin'ny fety hasaramanitra ho avy zao? Tecno manome voyage maimaimpo an'olo roa e, Anosibe ny Majunga. Miviliana aloha nareo smartphone Tecno toy ny Spark 8 série, Pop 5 série, Camon 18 série amin'ny shop Tecno mahazatra anareo. Le direct mandray anjara amin'ny tombola tsy ny oui avao no lasa Anosibe ny Majunga. Tecno, expect more. Eh! Lalao vokatra aina izay ahazoana loka goavana be dia be toy ny valin'ny mpianakavy mandritry ny herintaona, écolage ny mpianatra mandritry ny herintaona, scooter sy ny maro hafa. Tsotra ny fandraisana anjara. Manangona fonosana koba aina dimy na fonosana poabary aina dimy na fonosana muesli aina dimy. Ataovy ao anaty valopy dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adiresinao. Arotsay ao anaty urne eny amin'ny magazay Shoprite, Jumbo Score, Hotelin-jazakely na eny amin'ny biraon'ny Nutri Zaza akaiky anao. Ny faran'ny fandraisana anjara dia ny 31 jolay 2022. Ny fisarihana ho an'Antananarivo dia ny 26 aogositra 2022 amin'ny 10 ora eo amin'ny tranompokonolona Analakely. Araraoty, ilazao haingana ny tapaka sy namana handray anjara sao tara. Nutri Zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Année universitaire 2022-2023. Pourquoi le CNAM? Le CNAM Madagascar vous offre la possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Diplôme d'État français, formation en ligne et ou hybride, possibilité de continuer les études en France. Le CNAM vous propose plus de 650 parcours, niveau bac à bac plus 8. Enseigne à tous et partout. Inscrivez-vous au CNAM Madagascar, 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Téléphone 020 22 290 19. Motul deux temps Blue, menaka vaovao vokarin'ny Motul, natokana ho an'ireo scooter sy moto deux temps, mikojy, mampateza ary mampatanjaka ny motera. Motul deux temps Blue, azonao jifaina amin'ny vidiny 188 ariary ny 1 litatra. Motul deux temps Blue, hitanao eny amin'ny Design Auto Ankorondrano sy Design Auto Behoririka ary eny amin'ireo mpivarotra menaka Motul rehetra. Selo, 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 manampy antsika amin'ny fiainana. Selo, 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 misy maro isafidianana. Selo, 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 na fiasana na fianarana. Selo, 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 selo. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre correcteur sy ny maro hafa koa hitanao ny amin'ny faritra mahazatra anao. Selo, hafa raha samy stylo. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection. À la fois robustes et faciles à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. 3 034 030 Miantso. Afaka miantso. Afaka miantso le ray farany. Raikitra e. Ah, ny ankoatrany hoe tenisy am'resako teo hoe resin'i Nadal tamin'ny seta telo no iray a i Botic van de Zandschulp. Olo-telo Misy le resako ino a le asa rehefa niresako teto ihany le izy hoe mankalaza seho anankiray eo amin'ny palais zay le mpanakanto avy any ivelany izy a. Fa le clip mandeha kosa raha nga misy tononkira de eo amin'le tononkira mino aho fa nahita zay nahita aloha tsy ombonako hevitra ny fandefasana an'ilay tononkira mandritra ny fandehanan'le hira eo amin'ny télé satria le zavatra teneniny a zavatra tsy mamoafady akory le izy satria tsara ny zavatra mamoafady. Mahakasika an'le ohatran'ny hoe ilay zazakely very teo ny ohatran'ny saika misy nanary moa izany fa tsy very ny saika hidirako. Le izy izany na inona na inona antony na sahirana le reny na mon corps c'est mon choix na daholo ilay fitenintsika hatramin'izao. Dia rehefa aina ilay izy a dia tokony tsinjovina foana fa hanao an'io eo. Dia satria koa tsika amin'izao hoe misy fanabeazana karazany maro dia rehefa tsy te hiteraka ny fahitako azy a dia afaka misafidy amin'ireny farafaharatsiny rehefa tena hoe tsy zaka fa tsy hoe atao ilay izy dia avy eo asorina na avy eo ariana fa tsy vita na na hitadiavana prétexte be dia be. Dia izay ny anankiray. Fa omaly aho saika hiditra tamin'ilay resaka ilay ohatran'ny hoe mitsoaka any ivelany daholo ny manam-pahaizana antsika noho ny antony hoe sahirana eto. Tsy mitsoaka ry zareo fa mandeha. Mandeha, Mandeha ie. ry zareo. Fa mbola Dia hiverina ireny ka. ho anahy manokana aloha izany tsy dia tena manome tsiny an'iza n'iza amin'iny lafiny iny e. Tsisy idiran'ny Satria resaka ianao tsiny izany mihitsy matoa koa izy. miezaka amin'ny fiainana mba mitady zavatra Fiainana io. tsaratsara kokoa ianao Ie. dia na ny mpitondra antsika anie be dia be ny manana double nationalité e. Matoa izany ianao tsy mifikitra amin'ny anankiray dia misy zavatra hafa anankiray tadiavinao koa any. Dia ho an'ahy izany tsy manome tsiny aho fa raha tsara anie dia mijanona fa raha ohatra kosa moa ka grave be nefa tsy mba mitaditady hevitra mba mitsaotsaoka manatsara fiainana ve? Misaotra Ie. indrindra tompoko. Eny tompoko. Za hono nitarika an'ilay lohahevitra tamin'ny omaly a, amiko ny hevitro, tsy misy idiran'ny voambolana hoe tsiny mihitsy akory ilay izy fa tena hoe fiainana ilay izy a, dia safidy ilay izy dia izay e. Mahita ny tsara kokoa izy dia tsy maintsy mandeha. Allô? Za na any Brésil ary mahita zavatra milay mandeha ako. Allô? Salama Salama tompoko. Eny am-panajana tompoko. Miarahaba am-panajana azafady. Miarahaba tompoko, tonga dia mitenena, dia aza aza mihaino onjam-peo. Saika hiresaka an'ilay baolina finale tamin'ny lahady, resaka fanatanjahantena. Mpankafy kitra azafady. Ie tompoko. Dia resa- resabe, resabe zany manodidina an'ilay izy hoe ary amin'ny LG koa iny tsy idirako iny fa fandaminana amin'ny fédération iny. Dia réaliste tsy dia nisy fiantraikany loatra tamin'ny resaka lalao, dia ny arbitre fa nahavita ny anjarany tsara fa nanamarika kely anah angambany an, teo amin'ny resaka anona anarana kely hoe tsy mahina azafady. Resaka faso e. Ay, monsieur, monsieur Alfred sady filohan'ny LG koa angamba izy an no filoha lefitra ao amin'ny FMFA ihany koa. Dia nefa ny nahatongavan'ny devola teo amin'ny maha filoha lefitra ny FMFA fa tsy amin'ny maha filoha ny LG plus azy. Izay zany ilay lalao an. Dia tokony mipetraka foana izy hoe filohana lefitra anaty fédération. Fa rehefa nandeha nefa ilay lalao an, dia ohatran'ny lasa lasa naka LG koa izy dia izay nanamalika kely an'ilay izy dia. Nefa amin'ny ankapobeny mety tsara ny lalao, nankafy tsara fa izay nanamalika kely an'io lalao io. Dia resaka ilay fanabeazana aizana azafady saika handray anjara kely. Aminahy manokana izany, za ny foto-pisainako dia izao, za tsy dia resy lahatra loatra amin'ny resaka hoe fampiasana fimailo, fanaovana fanabeazana aiza. Fa ny olona tsirairay amiko dia mizaka ny nataony, rehefa tsara ny natao dia mizaka ny nataony, tsara ny ratsy ny atao dia mizaka ny nataony, izany hoe isika manana saina afaka mandanjalanja ny zavatra atao, afaka mandà, afaka manaiky. Misaotra betsaka tompoko ô. Mankasitraka tompoko ô. Veloma. Afaka ho valiako izay rehefa avy eo. Ilay izy moa izany raha ohatra ka fanatanjahantena, baolina sy ny sisa aloha izany an, ohatra hoe tsy miditra andeha eny ambony kianja andeha handaka baolina ohatra sy ny sisa, amiko aloha betsaka ihany no tiana ny mpitantana mana club sy ohatr'izany, Allô? izay kosa aloha fa tsy hoe amin'ny maha namana an'i Président Alfred. Miarahaba antsika rehetra e. Manahoana tompoko? Ny momba an'ilay resaka hoe fuite de cerveau. Eny tompoko. Isika, ianareo moa izany betsabetsaka misy izay moa tsy dia tena hoe nahita fianarana lavitra be fa le olona nahita fianarana, le olona intello eto Madagasikara ve dia tsy afaka ny hoe hanazava ny mponina eto Madagasikara hoe fuite de cerveau ty nge ka hampahantra amintsika Malagasy e. Iza ary ny asa ho an'i Madagasikara? Afaka manazava ahoana moa ry zareo hoe lasa izay tompoko ary fa eo nareo Tsy fa mety ny ato. araka ilay fuite de cerveau kosa angamba aloha mety mazava amin'i Gottlieb tsara ny côté négatif ho an'ilay firenena anankiray e. Zay indrindra ilay lohahevitra niresahako. Ein, ka zay indrindra ilay izy manko. Ka ilay izy Mamaly an'ilay iza ary ny fanirianao zany ilay iza izy. tsony iza tsony ny asa ho an'ny Malagasy ary. Avy eo tsika mahita ny réussir ny réussite ny sinoa sy ny karana dia gaga avy eo hoe mangalatra ry zareo hoe hoy e hoy e nefa ny intello rehetra tsisy n'inona eto. Il ne reste plus que les imbéciles ange eto e. Zay aloha eto. Zay ny zava-misy eto aloha fa tsy mila ekentsika zay fa zay zavatra zay ny zava-misy. Imbécile zany zay aminao. Zay aloha ny filazan'ny eo tao amin'ny Facebook. Daza be kosa Zay aloha ny filazan'ny zany Facebook filazanao aloha fa azy zany. mila manaiky an'izay tsika fa zay nge ny zava-misy e. Ny intello rehetra rehetra any ivelany daholo, tsisy olona afaka hi-developper an'i Madagasikara mihitsy. Misy mana master droit fa mbola eto izy. Tsia, misy intellectuel Eny e, be dia be eto. Master ekena, en misy ny géographie atao mbola hoe Manjary eto izy. extrême kosa ilay resaka ingako. Ah, ka aleo tonga dia raisina extrême izy Mandray roa amizay zay mba teninao Tsotra zay kely ka. ary e, tsotra kely fa tsy ny tenako foana no resahana. Za Gottlieb. Eny tompoko. Intellect Ah. ve za? Ah? Intellect ve za? Non, amiko aloha. Izy ianao. Eto anie. Fa isaorana anao, isaorana anao a, mipetraka eto a, Ka l'exception anisan'ny aza mbola misy fa tsy mi-contribuer amin'ny imbécile resaka kosa aloha le développement. Mijanona eto e. Dia noho izany lasa diso le resaka le teo kosa e. Le tsy izany fa zao mahakivy an'le intellectuel mbola mijanona le resaka satria lasa misy qualificatif hafahafa be. Tena mbola be dia be kosa aloha. Ry namana avara-pianarana, mieritreritra fa sao dia lazaina Afaka hoe mipetraka imbécile nareo eto a. tsika. Zay nefa ny resahako omaly tamin'le nanazavana an'le izy hoe mbola tena be dia be no eto ka. Fa be dia be koa ny lasa satria million nge ny isan'ny olona. Million ny isan'ny olona. Fa naka exemple anankiroa tena nitombina mihitsy aho. Tena mahay ary tena mahay le olona. Nony efa tena niasa tamina orinasana développement le olona dia nahatsapa izy fa mal rémunéré izany hoe tsy mahafa-po azy mihitsy le fankasitrahana omena azy ara-bola. Za koa raha mila tsaratsara lasako. Allô? Manahoana? Manahoana tompoko? Salama. Salama daholo, ça va? Salama e! Manahoana ny antsika ao e? Mahafinaritra e! Ah, hitary zahay. Hono ah, le jirama fa misy olona karamaina mihitsy amoron-dainga isan'andro. Amoron-dainga isan'andro ah. Misy Matimaty ny machine dia feno mitsonika. Misy mandray ao efa kivy be mihitsy izy mamaly ko. Ay! Ah, mitovy ihany zany, samy kivy. Eh, mankasitraka zalahy dia mahazo fanana daholo e. Misaotra e! Ye! Ianao koa toraka izany e! Misaotra e! Fotra. Izany hoe ity moa izany rehefa ampanatoniko an'ilay caméra eto dia tazantsika fa misy soratra hoe Gottlieb izy ity. Thermos izy ity. Dia thermos kely le pratique ho antsika rehetra mitondra kafe any am-piasana sy ny sisa ireny. Ya, Tsara miarahaba tarehy antsika e. a. Allo, salama. Ay. Dia mbola ho Somary sokafako toy rehefa avy eo. ihany kely ny resaka omaly koa no resahako androany, le resaka hoe manana master lasa mitsoka any an-dafy, tsy hoe mitsoka any an-dafy fa lasa manovo Le mitsoka ange tsy mety le tadiavina any fomba an-dafy. filazanao azy hoe Ie. mitsoka kosa e. Ahitsiko tsy mitsoka le izy ka. Lasa Mitsoka. mitady ravinahitra. Ay. Fa mitady ravinahitra na mitady fitahiana any am-pitan-dranomasina. Dia tsy haiko na i Bandy Akama na iza le ramose anankiray iny no niteny an'ilay hoe za kosa aloha hozy izy raha manana master tsy karama 500 000 ariary a. Dia izay no mahatonga antsika gasy a ohatran'ny lasa be somera be eto dia lasa ny manana master lasa manao taxiphone, lasa misera phone etsy Analakely, dia lasa manoko ery am-petite vitesse. Lasa ohatran'izay le zava-misy izany. Dia nefa tokony hakanao expérience ny master anao hoe 500 000 ariary, mety lasa 1 million d'ariary, 1 million 500 000 ariary, mety lasa minisitra ianao any aoriana any. Fa izay toe-tsaina izay ny anisan'ny nahasimba antsika Malagasy. Jereo anie ny sommaire e, ndana mankeo Analakely tsika, eo amin'ny lapan-tanàna eo. Ka mba misy Fa ny valeur sera kosa le rehetra izy. rehetra eo a, baselé a, ary olona nianatra ny université. Izay ny ankabeazany. Satria vola moramora azo amin'ny resaky ny sera sisa no lasa. Fa tsy miasa anaty birao tsika. Ao konko le resaka hoe sao dia mba tokony ho ampidinina 50 na 55 taona ny retirety ny mpiasam-panjakana miakatra ny relève amin'izay fotoana izay. Tsy maty antoka anie tsika e. Ny firenentsika manan-karem-be a. Jerevo ny volamena raha tsy anaty lavaka lavakombarika no misitrika. Be da be izany ny volamena antsika eto a, ahafahana manonitra ny karaman'ny mpiasam-panjakana amin'ny resaka ohatran'izany 50 taona dia efa mba retirety. Mankasitraka tompoko efa maneno angamba ny sonnerie Za koa misaotra hiteny tompoko. kely. Anampy fanazavana izahay Mankasitraka zay tsy tompoko. miombon-kevitra aminao. Ny resaka teto omaly dia izao, raha tena nahazo master izy ary tena rehefa natao ny test professionnel tena mahay ka au bout de six ans, sept ans izy mbola mikarama 500 000, normal izy ao anatin'ny fahaizany miteny Na hoe na non. tiako ampidina fotsiny a, manana valeur ianao zany hoe manolotra hoe iny diplôme master zany a, misy valeur iny. Marina Sady ilay izy amin'ny tsy voalohany haiko hoa na tsy manina fa ny hoe olana lasa iny ny vola entinao mamelom-bady aman-janaka e. Allo. Efa ny anao Be efa zany e. nifofotra Le ka ela. izay mihitsy. Ah, misy Iny olona. lasa taritiny fa tsy hoe tsy manaiky asa any. Miarahaba daholo e. Miarahaba tompoko. Ah, zay ihany Badakama teo le niresaka 500 000 ariary master omaly. Dia mety tsy azon'ilay Bandakama ray angamba izy fa hitsiko kely fotsiny. Ia. Fa za le Le niteny an'ilay cinq cent omaly iny mille ariary master ange tsy hoe tsisy manao e. Ahitsiko tsara le resaka. Misy manao le izy ao. Fa tsy hoe Ao. miaingitsaingitra ny gasy. Ie. Fa raha omena opportunité izy hoe inona no tianao amin'ilay master anao hikarama 500 000 ariary ato Madagasikara ve sa andeha hikarama 5 000 euros any andafy? Ha, Lasa izy. fa tokony hila valiny kosa izany a. Zay le izy. Zay le Da- fanazavana somary tsy azony aloha e, azoko. Ie. Eh, voilà. De fanindroany, ampifanazavana kely fotsiny. Le resaka ino ity, le hoe bac e, chômeur e, oui, tena marina. Be dia be ny offre ange no tsy misy e. Ny olona be dia be manana diplôme avy nandranto fianarana fa ny asa indray no tsy misy. Mandeha mitady asa anankiray ianao an, olona 150 nefa poste anankiray no tadiavinao. Donc zany misy 149 personnes diplômées any ho any amin'ny poste anankiray tsy miasa. Ohatr'izay koa ny anà fa niteneninao teo moa hoe mpiasam-panjakana, mpiasam-panjakana. Ramose a, tsy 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 handainga tsika sy ianao, miaratsika mahita. Manome firy millions anao vao tafakatra hiditra magistrat ohatra. Na hiditra ao amin'ny tsy haiko izay tianao hidirana any. Enam? Ah, tsy haiko, za moa tsy azo atao le manonona anarana Ay, tsy dia azo atao aleo azafady. ataoko hein. Fa manome piston firy millions anao zay vao manao an'izany. Tsy tsy aleoko ve za raha hanao piston eto mandeha any andafy ataoko frais billet d'avion na ny vola dia any aho tranquille tsara. Zay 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 fotsiny ange ilay izy e. Za tsy niteny hoe ny gasy miaingitraingitra rehefa diplômé. Non. Ny gasy no tena farak'izay tia asa na diplômé ara. Za tena Matoa izy manao taxiphone ange fitadiavany asa zany e. Ie. Donc intellectuellement parlant izy tsy ambitieux. Za tena nilona tanteraka ao anatin'ny tontolon'ny asa, ny recrutement, ny resaka ressources humaines, ny resaka direction technique samihafa, nilona tao anatiny aho. Dia te hanazava tsara ny sain'ilay Allô? rangahy teo aho. Allô, eny Salama tompoko. tompoko. Miarahaba tompoko. Allô, miarahaba tompoko. Salama. Miarahaba e. Salama daholo ny salama daholo ny mpanentana rehetra ao amin'ny rivotra. Avy aty Maurice ihany no miantso. Maurice. Ya, avy aty Maurice ary sambany vao mba niditra tao amin'ny fandaharana dia efa misaotra betsaka anareo amin'ny fandraisana. Eny araka dia Ny misaotra zavatra indrindra e. tiako Veloma eny e. tompoko, ny zavatra mba tiako lazaina kely izany dia momba ny fangalantsika tahaka ny firenena any ivelany. Za zany mahita hoe efa 20 taona mahery no niainako teto Maurice a, ary tamin'ny 20 taona lasa izany Maurice izany tena ataontsika hoe nilahadahatra tamin'i Madagasikara. Ankehitriny izy tena efa lasa lavitra mihitsy amin'ny lafiny rehetrarehetra. Nefa ny ahy raha hangalatahaka isika, za mahita hoe aza mangalatahaka an'ilay firenena lavitra be antsika e, ilay eto akaiky eto ihany no hangalana tahaka. Tsara karama ve? Ohatry ny ohatra zao hoe zareo zao raha niteny ny mpitondra tamin'izany fotoana hoe ho asiantsika tram eto, tamin'ny 3 taona lasa izy no niteny an'izany hoe asiantsika tramway eto, efa mandeha zao ny tramway eto Maurice ary ny vahoaka efa zatra an'ilay izy sahady. Azonareo? Ein, zay zao ny anankiray. Ohatra koa ny anankiray amin'ny resaka fotodrafitrasa, resaka parking. Resaka parking eto tena man-, tena hoe mirafitra, tena tsisy hoe tsisy idiran'ny inona moa izany ry Easy inona Park. ry tsy azo atao le manonona anarana, ein, eny e, tsy maninona, ok. Fa ny eto ny resaka parking tena mirafitra mihitsy hoe ity parking ity natao ho an'ny mpanao livraison ihany, ity parking ity natao ho an'ny tômôbila tsotra ihany, ity parking ity natao ho an'ny taxi ihany, ity parking ity, ary iny an, ticket fotsiny vidiana eny amin'ny station d'essence. Io ticket io izany an, misy ataontsika hoe ticket, ticket anankiray an, misy feuille anaky quatre, anaky folo. Dia iny feuille iny izany cocher-na ny lera sy ny daty sy ny anona, dia 30 minitra ihany ny délai an'iny, apetraka eo amin'ny pare-brise. Dila ny 30 minutes an, tonga amin'izay ry etsy babeko rehefa tsy rehefa tsy miala any ianao. 2 minitra ihany. Vola miditra ho an'ny fanjakana izany izy satria tsy afaka. Mbola afaka mamerina miantso ilay avy any Maurice teo fa 2 minitra ihany moa ny ato amin'ny rivotra. Dia miverina eto amin'ny sary vetivety fotsiny aho satria betsaka manontany. Thermos izy ity ary ny nanamboatra an'izy ity dia i Justin Vally. Justin Vally izay Izany hoe mpikirakira bambou iny. mpikirakira Komatana bambou. Justin. Ah, bambou. Eny tompoko. Justin bambou. Kely za vita kely tamin'le anona tamin'le fuite de cerveau teo. Tsika nge mieritreritra zany tsika hoe voatiliba mieritreritra tsika hoe mety be any any ivelany fa any koa nge mafy be ny fiainana any e. Eny e. Ka le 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 fitenenanao an'izany a, le fitenenanao an'izany a, manahirana ny resaka safidy satria moralement za efa niaina 3 volana, 6-bolana tany ivelany. Dia efa niaina 100 taona teto. Misy zavatra tena plus be dia be mampa-courage mandeha any. Fiainana andavanandro no teneniko. Io indrindra manko tsika, io indrindra le tiako hiaviana hoe isika hoe nahita an'le fianarana dia tsy afaka ny hanazava sy afaka ny hanazava sy hanatsara kokoa an'le zava-misy eto Madagasikara fa tsy mety hoe hitsoaka any any ivelany ve tsika vao hoe eto le fiainana. Dia iza intsony ary no tompon'i Madagasikara raha hoe hiala daholo tsika Eny e. tsika rehetra iza no hijanona eto Azoko ilay Madagasikara. tianao tenenina fa hitanao koa nge ny olona mba mahita ny tsaratsara kokoa izy dia mety hoe izay ny antony mahatonga azy Ka nankany an. fitiavan-tena izany, Fa mbola fitiavan-tena hiverina ihany izany izy fa amin'ny fotoana koa mety Eto mihitsy anie hitanao nefa misy ny tena atao hoe mbola manovo fahalalana patriotique hafa koa izy ankoatr'izay ihany. Misy ny atao hoe patriotique, marina hoe manome kokoa tsara anao iny fa eto Madagasikara koa mila mila mandroso. Iza ro any hampandroso antsika Madagasikara, ny sinoa sy ny karana. Avy eo tsika gaga amin'izay avy eo hoe iza no hoe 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 mangalatra ny sinoa, mangalatra ny karana. Ny olona miverina mipetraka eto mampandroso an'ilay Madagasikara, mandoa hetra, na io fandoavantsika carburant io fotsiny ary dia efa hetra e, efa hetra, efa efa développement. Ireo participation any anaty développement fa ireo olona ireo ireo olona manana ireo classe moyenne moa zany ireo ireo hoe miala ireo ireo miala rehetra rehetra ireo iza ny iza ary ny andohan'le iza ary ny apa iza ny ampatonga an'le Madagasikara Sarotra ny adihevitra satria izao lalina be noho izany resakitsika izany ilay izy. Ny antony dia izao, efa niasa sy niasa sy nanome ny traikefany teto mihitsy ireo tanora ireo ary tena nisisika niditra mihitsy na tamina asam-panjakana na amina asana privé ary tena nanao start-up izy namorona asa. Manao safobemasina kosa ianao, manao safobemasina ianao. Mandehana ianao mandeha amin'ireny any amin'ny bibliothèque. Aza bibliothèque manao sary ireny be masina fa tena ohatr'izany misy kosa ankizy tena ramose a. hoe miandry Misy mikaroka ao. tena efa tena na be dia be ny mandeha Salama amin'ireny tompoko. miarahaba tompoko. Ohatran'ny ranamana angamba ny le discussion tsika hoa mitotona be amin'le hoe mandeha sy tsy mandeha fa sahala amin'ny ranamana io angamba ny efa tamana eto Madagascar na dia tsy afaka ara fa ny olona rehetra te handeha any raha mba te ho afaka aloha Le andeha Fa koa le tsy ara problème irona eto any daholo e. Madagascar mihitsy rangaha mila ovahana le tena olana amin-dralahiny io anie zao ny fijeriko anazy raha le ranamana niteny taloha teo io tsy fantany le problème eto fa eto anie be dia be ny inconvenient politique, économique, social any zany io vahana Zany fa raha tsy vao afaka manome mihitsy tsiny io ny raha tsy olona voavaha miolana mihitsy le mankany andafy politique izy dia sociale ary miankina dia be tsy amin'ny dia tsy tsirairay d'accord ary ny aminy mihitsy aho. fanjakana no tena tompon'andraikitra amin'io raha ny fijeriko anazy fa zany hoe sarotra ny hifanome tsiny eto. Ie. Fa le zavatra mihitsy le fotodrafitrasa sy ny rehetra rehetra mihitsy no tsy milamina zany eto e! Normal le bandy raha hitsoaka any, izy mahay nefa tsy hita ze raisiny eto, tsy aleo no mitsoaka de ary le fuite de cerveau automatique io araka ny tenin'i Goty teo hoe tsisy ifanomezan-tsiny fa any no mampetipety azy de tokony tsy hanome tsiny ranamana io fa izy aleo hijanona eto ihany raha mbola mety aminy aloha. Tsy ataontsika cerveau ary fa jereo ohatra Maître Kir. Hitanao? Maître Kir. Sy ny zavatra nahazo an'i Maître Kir. Amin'ny fahaizan'i Maître Kir baolina sy ny fivelarana ara-tsosialy mety azon'i Maître Kir raha niondrana nankany Nantes izy sa taiza. Fa nisy olana tamin'izay, nitohanana mihitsy izy ary tsy navela nandeha satria hoe olo-manga amin'i Madagasikara ianao tsy tokony mandeha any. Ho akarintsika eto amin'ny rivotra Maître Kir dia ampitenenitsika hoe inona ny regret éternel aminy. Oui, rivotra ve? Eny tompoko, rivotra. Oui, azafady, non, nainao le resaka fa tsy dia arako firy fa ny hafa koa zany tiako tenenina koa hoe le misy misy ifandraisany kely any ilay famatorana amin'le asa eto zany mila manome toky tsika gasy hoe hoe atokisana indraindray na dia tsy contre gasy ary ohatran'ny hoe za zao mampiasa vola eto dia te hitady olona manam-pahaizana gasy aho nefany le tsy fahatisana mihitsy no tena mbola sarotra ny hitadiavana anazy le eto Madagasikara ny resako satria samy noana daholo dia tsy hay intsony iza ny hangalatra iza ny tsy hangalatra eo fotsiny zany ny antsika ivelany fa Fa mila matotra fotsiny amin'iny dia za sura fa mandeha mijanona eto ihany ireo manam-pahaizana gasy ireo e! Raha samy matotra ny samy gasy koa hoe aa tsy handeha hikatramo an'ry za. Le hikatramo anie no tena manahirana fa ny misy misy anie ny manam-bola te hampiasa vola entre gasy no tena marina e! Fa le eto amin'ity le tsika le samy noana ty koa dia lasa tsy tsy mandeha intsony ny fifatokisana. Zay fotsiny le izy fa bon. Tady anao Misaotra nivellement par le betsaka e. bas tsika. Ie. Raha mazoto ianao dia afaka miakatra mankaty amindreo dia mba miady hevitra eto mahafinaritra le hevitra manko. Le nivellement par le bas io dia izao misy toetra tsy mety eto Madagasikara eto mifampisitrisitrina ambanimbany eo. Hany ka manome tsiny ny olona manana fivelarana ah, hafaliana ihany ange izy ange ohatra hoe za zao tsy manana Hafaliana chance mianatra foana. any andafy hein Tsiky raha lava manana miaraka aminao. opportunité ange za mbô nandeha Allô. e. Ye Salama tompoko, tompoko. salama Salama e, tompoko. arahaba. Eh, ah mba hiresaka kely an'ny resaka fuite de cerveau teo fotsiny aho e. Ah, d'accord. Ah, zao zany ny fandehan'izy io an. Raha za aloha amin'izao dia tena miteny mihitsy na ny zandriko na ny zokiko izay afaka mandeha hivoaka fa tena Ah, rehefa any ny ahitany ny soa azy zareo izay hivoaka e. Io manko izao mahatonga anah miteny an'izay. Ny eto an-tanàna izany amin'izao aloha tena sarotra ny mandainga fa tena tsy le avenir ho an'ny zandry kely aloha tena minime be. Hein? Eo an ny Minuscule. problème izany hijanona eto izy ny tany rehetra efa lasan'ny sinoa sy ny karana. Hein? Ny poste izay tokony ho azony an, olona manam-bola sy afaka manome kely ny tompon'ilay poste iasany. Ka inona moa fampandrosoana ho hitanao eto Madagasikara? Tsy mivoaka. Ie. Zay fotsiny zany aho mba teniko amin'ilay resaka fuite de cerveau. Fa isika mamporisika ny ankizy ihany mijanona raha mbola misy azo atao tsara mba manasoa eto. Tsy olana Eny kely hoe raha misy discours ange raha misy an'izay ny foana andray e. ny zavatra teneniko ny ankizy dia zao, tonga any ivelany nareo manolotra vazo zay. Tapatapaka. Somary tapatapaka raha miseho. Tapatapaka. Inona ny dikany? Kendain'ny vadiny de J'ai fuite de cerveau, ty fuite de cerveau. Alao, alao mivoaka e. Alao mivoaka rehefa any ny masoa. Ok masoa daholo. Masoa tompoko. Mahatonga ny zao hitanareo ny mahatonga an'ilay hoe manaonao mikapokapoka latabatra kely mihitsy miady hevitra dia izao. Olona manao ambadika iny. Ah, latabatra ilay izy fa tsy fandriana. Satria izao e, satria izao tsy safo tsy généraliser ny resaka. Tsy safo be mantsina ny resaka. Misy olona faran'izay intellect sy mahay eto tsy mandeha izany mihitsy izy. Tena mijanona. Noho izany, aza atao safo be mantsina ny resaka. Misy olona eto tena manana opportunité hiasa any Canada, Etats Unis, France, Angleterre, Australie ary mikarama 5000 euros izy any raha handeha. Tsy mandeha izy. Aza atao safo be mantsina. Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny tsiambaratelon'ny fahasambarako? Ny safidiko. Safidiko ny ho finaritra sy hankafy ny hamamin'ny fiainana. Safidiko ny hanatsara sy hikolokolo ny amiko rehetra. Ary mbola safidiko ny hampiasa vokatra natoraly hikarakarako ny vatako. Safidiko ny hampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, ravintsara, relax. Misy roll-on dia amin'ny sachet. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Sandahana et compagnie. Bonjour, ici c'est Tansmine. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tana sy ny manodidina. L'Empire Cassivin Productions vous présente en exclusivité Kalash le 9 juillet au Palais des Sports Mahamasina à partir de 14h. Un concert exceptionnel de niveau international. DJ Tyson, DJ Eladji de l'Empire Club de Paris en prime. Artistes locaux en seconde partie. Diverses prestations artistiques en surprise pendant le show. En troisième partie, Vibration. Sensation visuelle intense avec effets spéciaux pour un moment inoubliable avec Kalash. Billets disponibles sur www.ticketplace.io et Massine La City, Smart Tanzmat, Akourdi. Hôtel officiel, Ibis, radio officielle, RDJ. Nelson Prod manolotra ho anao Ndao hirevy miaraka amin'ny Prince Io, Nettex, Anjara Marcel sy Shakira Andriny. Ao Antsahamanitra ny alahady 17 jolay 2022 amin'ny 3 ora tolakandro. Vidim-pidirana 7000 ariary, réservation 5100 ariary. Tapakila dia efa azonao jifaina eny amin'ny Hectare Ankadifotsy, Cat Express Antanimena, Super Music Analakely. Azonao jifaina ao amin'ny www.ticketplace. Info 034 70 162 40. Partenaire média RDJ. SRI 20 manolotra antsika Génération 2000 ao Antsahamanitra ny alahady 10 jolay 2022 ho avy izao iarahanao amin'ny Spidey, Marion, Kiady, Tempo Gaigy, Krotambol, Northern Center, Tovo Jay, Imagine, 103, Zo Ryan. Vidim-pidirana 1000 ariary, réservation 20 000 ariary, VIP 30 000 ariary. Ny famandrihan-toerana dia ho hitanao eny amin'ny Super Music Analakely, Cat Express, Radio Officielle, RDJ. Génération 2000. Cello, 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 la marque qui est toujours là pour moi. Cello, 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 avec en plus une large gamme au choix. Cello, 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 Cello. Marqueur, stylo, porte-mine, feutre, correcteur et bien d'autres encore. Disponibles dans les magasins les plus proches de chez vous. Cello, en classe comme en bureau, tout simplement le meilleur des stylos. Cric crac, snack vaovao. Cric crac, matsiro be. Cric crac, mikarepoka tsara rehefa crac milay be. Fromage ketchup ary poulet. Cric crac ihany tena tiako be. Cric crac, le snack vaovao mikarepoka sy matsiro be. Satry foana hihinana azy amin'ny vidiny 300 ariary. Un produit de Chine. Les salés gourmands. Ry mpanakanto, arovy ny zonao. Ary mahazo tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao. Ho fanatsarana fikajiana ny tamberim-bola mifanaraka amin'ny zon'ny mpamorona na ny droit d'auteur, ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina amin'ny alalan'ny OMDA sy ny orinasa Manova dia handray ny fisoratana anarana sy hanatanteraka ny fanangonana ny hira rehetra noforonin'ny mpanakanto. Asaina araka izany isika eto Antananarivo sy ny manodidina ho avy amin'ny tranombokim-pirenena Nosy hanatitra ny fichier MP3, Wave, DVD, CD, cassette, disque vinyle, VHS, sy ny sisa Ny 1 ka hatramin'ny 31 jolay ho avy izao. Manomboka amin'ny voalohan'ny volana jolay ihany koa dia azo atao ny mametraka mivantana ireo fichier électronique ao amin'ny tranonkala www.omda.io. Atao ao aorian'ny eto Antananarivo ny fanangonana ny any amin'ny faritra hafa. Fanazavana fanampiny 032 05 9 00 96. Ry mpanakanto. Ry mpanakanto. Arovy ny zonao. Ary mahazo tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Missy Saïd, Mad Max, Lionel, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente. Massine, Boisson officielle, World Cola, sponsor Techno, média officiel, RDJ, Urban Vibes. Le dimanche 24 juillet 2022, Antsahamanitra, événement 10 09 20. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Le vodiny kosa zay lefa Eh. Efa latsaka! Efa latsaka. Hiteny aloha Bandakama, tonga dia raisiko ny vahiny sa hiteny aloha Bandakama? Ah, vetivety fotsiny mahakasika an'ilay resaka famaranana izay ity tsy misy hoe mpisolo vavaniza na mpisolo vavaniza fa mpanao gazety no miteny. Ah, moramora ialahy fa mpisolo vavaniza. Ah, tsy maninona fa mangatsiaka koa aloha. Fa Rainibozy miteny ratsy be teo ah. Tsy nisy hoe raha nisy ny hoe fihetsika hafa nataon'ilay filohan'ny filoha lefitry ny federasiona. Tsara aloha ny manamarika fa ny président vice président ny FMF dia efa tsy mitantana ny club ny Elgeco intsony fa hafa mihitsy ny filohan'ny Elgeco fa mipetraka ho tale jeneraly ny orinasa tantarana izy izay manana ny club io. Manana zo feno izy amin'ny maha président d'honneur an'ilay club an'izany. hanao an'izay fihetsika aza adinontsika fa na i Amady ara anie, miala tsiny, son excellence Amady aza anie, hum, son excellence Amady nandritra ny can naneho ny ny son excellence Andriamasinoro, son excellence Amady ara ange nandritra ny can na nanao naneho ny hafaliany tamin'ny nandresen'i Madagasikara an'i Nigeria roa no aotra e! Dia aleo ilay izy tsy asiana polémique ohatr'izany hoe Fa aa fa tsy hono nisy hoa, hoe tsy nisy fa hoe nisy fanontaniana ry pression. mpanao gazety bandy akama, fa misy lalàna angaha no miteny hoe tsy mahazo mitondra club ny ny olona manana andraikitra ohatr'izany? Ah raha ny tokony ho izy aloha izany hoe tsy mbola mipetraka ilay lalàna mba tsy hisian'ilay hoe Ah zay fotsiny ka, tsy zay. misy aloha ny Hitanao tena le hoe ohatran'ny hoe ofisialy. fanontaniana malagasy tsy mahay Tsisy izany ilay izy. Ohatran'ny hoe Malagasy raha an, vao ohatra tsy mahay vaky pneu mam- ianao izany eny amin'ny rocade Nerivo dia tsy maintsy misy sazy aloha satria ianao no te ho vaky pneu raha tsy vitany eo. Fa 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 malagasy mantsy mantsy bandy akama rehefa anontaniana hoe eny na tsia an, manontania malagasy hoe eny na tsia, hoe ianao ve no naka an'ity zavatra ity, eny na tsia, valiny an, tsy hoe eny na hoe tsia fa zao no tsy maintsy valin-teny. Le izy ne hitanareo le izy tetsy ananona tetsy fa tsy manao eny na tsia, ka ny fanontaniana napetraka hoe mahazo misy lalàna miteny zany, tsisy, tsisy lalàna zany, tapitra. Milay a! Misy kely ohatr'izao zany hitako a! Ny fanafangaroantsika resaka éthique lasa mifangaro voraka rehefa resahana. Mitovy amin'ilay resaka mandeha any an-dafy teo. Mitovy amin'ilay resaka ilay izay ilay foot izay. Ny éthique zavatra tsy moramora koa io ka tenenina. Fa manjary petite bête ilay izy raha vao hoe zao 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 sy ny sisa. Petite bête a, biby kely. Ah, biby kely. Je fuite de cerveau, tu fuites du cerveau, nous fuitons. Servon. Servon. Miarahaba an'i Kiady sy Zandre Sylvano. Mampalahelo Faly tsy laisa. miarahaba anareo rehetra Faly rehetra miarahaba ato anareo. dia Salama Kiady, miarahaba salama anareo. izy mankaty. Ny anay ity efa ozona e. Ya, ny anton-dianay eto moa izany dia ny seho amin'ady ny génération 2000 ao Antsahamanitra. Lety. Tena reveko rangahy. Ireo izany tanora ny taona 2000 tamin'izany, tamin'ny andron'i Ratsiraka e. Dia ahitantsika ny Spidey, Kiady, Marion, Tovojay, Kotambola, Imagine, North Center, Zoraiana, Tempo Cake sy Telo Zany Isanjato. zalahy tamin'izany, lety. Amin'ny alahady izao an. Ary ny tokantrano, ny tokantrano Miadana niorina hoe ny tamin'izany fotoana izany an, ho avy ny te. Miadana hoe sirobeo fa haingana be. Ao averiko indray re. Iarahantsika amin'i Spidey a, Kiady a, Marion a, Tovojay a, Krotambola a, Imagine, Nord Fenn Center, Zoraiana, Tempo Cake, 3%. Ao tsara. Misy misy mpanakanto hafa ihany tamin'izany fa ireo notononinareo izany no vondrona misy antony manokana ve sa hoe nisy ny sasany efa tsy nitambatra intsony nandefa antso. Be dia be mihitsy ny artiste nantsoina ankoatran'ireo fa noho ny tsy fahafahana aloha ny antony tena. Za zao presque 2000 ihany fa zany hoe zavatra tsy Presque. Mbola mbola nanombotomboka. Tena ohatran'ny hoe quatre-vingt. Za zao mahafantatra be dia be antonoko tany lahy teo. Ah, ah, za tonona Hay ve, tsony zany ah, fa nisy ireo artiste zany le le ataoko izy. reny ty Misy de mila koa mahery re vao nisy. misy koa any an-dafy an, ohatran'ny hoe Joyka, izy ito moa zany mbola any koa. Izy moa le tanora mira le dobodoboka be ny foko ry sipa ô. Ah. Keo iny. Keo iny e. Vao nanatitra maky maraina teo Efa izy. 90 reny e. Tany Antsirabe reny ny foronako. 2000 ve? Zany. Ry André koa moa 2000 sy valo le ho tsaroako foana kianao. Zany Fa hiran'iza moa iny? Hiran'ny telo isan-jato zany. Tena tsy tadidiko intsony le hira le Ao anatin'ny affiche Manao mihitsy nga ry ny telo. Arnold? Tsy manao ny Tsy manao naboaka. Tsy manao ny naboaka amin'ity fa mety ho hisy Sady édition naboaka manaraka dia 90 ne. 90 Arnold mihitsy 90 le tsika. Ary Stallone 80 firy? Ah, fa niaraka tamin'ny zalahy Nabao ah. Satria na Nabao tempo gaigy niaraka teo. Inona no tena antony? Ny antony safidy moa zany dia hoe ireo no tena afaka zany amin'ity édition voalohany ity. Efa fanaonareo nga io? Ah mbola zay moa no voalohany indrindra. Sao dia hoe le tsy manao tsy afaka. Sambany zany io e, sambany io. Sambany io zany. Andao atao any dia voalohany. Seho tokana io zany, io zany hoe seho amin'ity taona ity ka dia manasa antsika rehetra rehetra moa zany ho avy Ny daholo. zava-pisotro an'io ny zava-pisotro tamin'izany. Ie. Ny boisson officielle Expro. antsika dia Expro le. Ny boost vitality ny boisson officielle antsika. Mampatanjatanjaka tsara zany tsika tonga any sady hafana koa ny lanonana dia eo ara ny antsika sy ny Kiady lahy ty mitenena. Fa inona moa kiady rery ny maka aty fa ry zalahy mivoaka be. Ka olona roa ihany no nasainareo ato amin'ny plateau hono. Ay, tsy izaho indray aloha no tsy manao an'izay. Ay, moa. Ao fa ho avy eto Eny e, dia manentana ny rehetrarehetra e, manentana ny rehetrarehetra izay mpankafy an'ireo tarika be da be ireo ho avy Sao dia amin'io mba fa tokony entanina ihany ny olona hoe hanaovana ny akanjo tamin'izany na laza zay tamin'izany zao no sao dia tena mbola milay be. manamanana an'ireny. Nenà mety hanaovako le tamin'izany e, dia hita eo. Aiza tsara moa zany izy Mahafinaritra Aiza tsara be moa zany izy io izy. niseho a Aiza niseho a manomboka amin'ny firy a mety inona ny zavatra mpiavaka an'io seho izay ataonareo io a Aiza no ahitana ny tapakila amin'izao raha hividy ny tapakila misy karazany anankifiry ihany koa. Ao ary. Ny fizotry ny seho izany manomboka amin'ny 11 ora dia efa misokatra ny vavahady ao Antsahamanitra. Efa afaka milahatra tsika rehetra rehetra. Dia ny tapakila. Zao dia efa milahatra. Dia ny tapakila Tsirairay moa ozy Rambelo zay ndana mividy. ny tapakila moa ao amin'ny varotra mahazatra azy, ny Super Music Analakely a. Dia Cat Express Antanimena. Dia misy ihany koa ny en ligne zany raha tsika amin'ny ticketplace point io. Dia dia ao amin'ny machine ay dia ao amin'ny machine la cité Ivandry a, machine Akorodika, machine Smart Tanjombato. Dia zao ny vidim-pidirantsika natao mirary dia mirary. Eh. Esory ny tadin'ny kitapo. Ao fa le averintsika avy eo. Ny billet simple 1000 ariary. 1000 ariary ny Dia ny billet. réservation 2000 ariary. 2000 ariary. Dia ny VIP 3000 ariary. Ao Antsahamanitra mazava ho azy amin'ny alahady izao an. Dia dia ny nisy fanontaniana Ny teo zaza hoe teraka tamin'izany anefa misy efa 15 taona. dia ny mampiavaka Ah, an'ilay le seho. very karapanondro tery Tsimbazaza zao. 2000 zany. Le karapanondro le manao solomaso ny tenen'i Dada iny fa Dia misy fanontanian'i Larissa teo izay. Andraso aloha vetivety aloha fa tsy heno ilay olona a. Misy misy fanontanian'i Larissa hoe inona mampiavaka an'ilay seho an. Ny mampiavaka an'ilay seho dia mazava ho azy amin'ny maha génération 2000 azy an. Ry kiady zao zao tsy hiran'le hira vaovao intsony fa le hira nahafantarana azy Hira tamin'izany. Dia misy nahafantarana le azy tamin'izany. Tsy mety tsy haiko iny izy. Dia Mbola hafa mandritra ny ihany mandritra io ny ali. ny mpanakanto iray an, dia mety hanao hira 6 sy 7 eo. Eo eo Izany hoe daholo. 30 40 minutes de show zany ny mpanakanto iray. Folo ny mpanakantontsika an, adiny dimy Rahampitso be vao zany. vita. Adiny dimy ka. Aleo zany Resy mitondra ndray mahaleo sakafo. a. Manomboka amin'ny 2 zany tsika dia rava amin'ny 7 hariva. Manao ahoana ny resaka sakafo? Misy ve amin'ny sa hoe aleo Misy. mitondra? Ho ho tononina eto mihitsy an, ny hikarakara ny sakafontsika dia ny Cat Express. Cat Express. Mazava ho azy. Sakafo sao dia milamina Madame be tsy Valisoa mila mihitsy no mitondra handray ny an-tanana antsika amin'ireny sakafo Mitondra kitoza ve izy? Mitondra mihitsy izy. Ilay tsy Madame Valisoa sy kitoza. Sao dia tsy mahazo maka sary aloha amin'izany sa mahazo maka sary efa tapitra Dia ny azavaiko eto Sisika ho any ny amin'ny tovon-janety. dia azavaiko ny fidirana satria resaka fizotra antsika hoe eo amin'ny porte principale zany ny billet simple no mitsofoka dia avy aty ambadika ny VIP sy ny réservation dia ny mampiavaka an'ilay VIP Ny moa tsy zany mandoa mitazatazana avy ary ivelany. zay mihitsy dia mampiavaka an'ilay VIP moa zany be dia be manontany hoe inona daholo moa ny azon'ny VIP dia ho hisy photo booth eo dia afaka maka sary amin'ireo mpanakanto zany ny VIP amin'io fotoana io. Ianao Zany hoe zany zao misy amin'ny 300 sa mikady? Iza? Ianao? Zany moa miaraka mikady foana. Ay. Dia zay zany no mampiavaka ny sehotsika amin'io amin'ny alahady io an. Amin'ny Tsisy 10 pause jolay zany izy zay. Balova tonga dia mitohy foana. Sa misy pause kely Raha vao mankany fitsefatsefany. amin'ireo mankany Ankadifotsy. Tena Misy fotsiny pause ve hoy izy ry mivaly Tsilo Balova sa tonga dia mitohy foana le Tonga lanonana? dia ambiance hatramin'ny farany io zany an, Ay. vao vita ny show anankiray dia miditra indray ny mpanakanto manaraka. Vita ny show 30 40 minutes dia miditra indray ny mpanakanto manaraka. Hatreto aloha zany mbola misy soamantsara ny billet ny amin'ny andro Mbola misy fampisehoana ny billet fa mbola tsy ny, ny fantatra. réservation zany a efa tsisy intsony ao amin'ny ticket place fa mbola afaka manjifa isika ao amin'ny Super Music Analakely mbola misy réservation folo ao a ka afaka mihazakazaka izay mbola te haka an'le hitsotsotra amin'le réservation zany. Aza Mahazo lasa lera toerana misy ihany tsara. laharan-tarobia ahafahan'ny olona miantso Ie, anareo tompoko. raha ohatra ka hoe mandry toerana. Ie, mampiavaka antsika koa anatin'ilay tapakila dia afaka manatitra ny toerana izay ohatran'ny hoe manao ohatran'ireny vente en ligne ireny. Izany hoe Dia miantso ianao a, ohatrinona? dia tsisy frais ilay izy, gratuit, Maimaimpoana? maimaimpoana ny livraison a. Dia ny laharana ahafahana mahazo an'izay vente en ligne izay a, 032 02 161 56. 032 02 161 56. 34 53 940 77. Averiny farany e. 30 32 02 161 56 34 53 940 77. Ameko an'i Kiady amin'izay angamba ny fitenenana fa. Ah, zay fanentanana angamba no sisa no teneniko satria efa voateny toy daholo ny izay Kiady tokony ve, ho eny Kiady ve rehetra. raha nijery ny ohatra hoe clip-n'i Kiady na ny hiran'i Kiady ny heno tamin'izany, misy misy niova ve ny fomba fihirana nandeha ny taona? Euh, Tena Zany le eny e. fanontaniana manahirana mpanakanto. Normal be zany. Eny e. Tsy God aloha, ekeko mpanakanto God fa Amin'ny kiady zao lafiny ny iray resaka. aloha mety hoe misy miova ihany. Mety misy miova ihany fa Sady kiady anie fanahy tamin'ny voalohany mbola tsy solangy. Fa ka zay indrindra hoe zany mihitsy ny hoe tsara mahita an'io seho io hoe ohatran'ny ahoana zany ireo tarika ireo amin'izao a. Dia zay hoe sûrement mimatotra aloha e. Zay Midika izy tena mimatotra tsara. na amin'ny fomba fiatsehatra na amin'ny fomba Mbola jeune daholo kosa fihirana nareo e. amin'ny fomba rehetrarehetra. Zay angamba ny azoko ilazana azy dia manasa ny rehetrarehetra ho avy Tsy fa ataonao milay zany be clip io. la farany mipetraka ambony kakazo iny. Tsy irery ambony kakazo. Sady tadidio koa fa 20 taona lasa zay a, ireo mpanakanto ireo no niaka-tsehatra farany tao Antsahamanitra, ohatran'ny hoe ataontsika imagine izany a, tsy ho hitantsika hiaka-tsehatra intsony. Dia izay mampatonga anah hoe manasa antsika rehetra rehetra satria ankoatran'izay mbola ahitana an'i Spydie, Ka- Kiady moa izy hitantsika eo, Marion, Tovojay mbola any mihitsy izy, dia Korotambola, Tifatifa? North Center, Zoraiana, Tempo Geky 3%. Eh, Tifatifa tsy ao? Ny Tifatifa moa nisy tsy Tifa fahafahana ihany ao. manokana fa Zay zao Ah, mieritreritra tsy be amin'ny Tifa tsy ao. Tifatifa satria Fa zay ilay zao- vehivavy azy sipa sipa. Tifatifako. Ohatray nangina. Fanontaniana manaraka. Mitarika Fanontaniana joary ao manaraka. amin'ny plaza amin'ny Ay. 22 alina. Efa tonga ato ny affiche dia misy ny sarinay tamin'izay génération 2000 dia sarinay tamin'ny génération 80. Ah, rehefa hitan'ilay tokoa ilay affiche dia hitan'ilay zany ka. Tokony nasianareo an'izay marina e. Tsy maintsy ka, Hoe ny tsy maintsy affiche nareo tamin'izany, ny sarisarinareo tamin'izany dia na amin'izao. Aiza fa tompoko. Ary heveriko fa manamboatra lasopy ity lahy io. Ny zavatra Johnny Hallyday ny angalangalarinareo. Ah. Génération 2000. Ah, fa tsy hoe anona fa mahafinaritra le miseho le tahaka an'itony satria misy tsy ho fisentosentonana andeha ho atao ao akory fa ny faniriana moa sady tena mino an'izany isika hoe zay seho karakaraina indrindra Antsahamanitra ho feno foana satria eo mitovy amin'ilay adihevitra le teo e, raha zany Antsahamanitra zany rangaha raha ny tokony ho izy ankehitriny tokony feno foana rehefa misy seho tokony ho ahy satria nahoana fialamboly zany mijery ao Antsahamanitra zany fa tsy anontany hoe iza manao de iza mikarakara an'io zao de iza mifana- feno foana Antsahamanitra satria nahoana tafiditra ao anatin'ny fialambolintsika no mijery hirahira makamaka toerana mipetraka mahafinaritra miandry ny ora fanombohana mazimazia kely le hoe 5 minitra alohan'ny fanombohana ohatran'ny midobodoboka kely ny fo hoe iza zao ny hira voalohany eo miakatra avy eo amizay de hoe ay reny zay. Ny mpikarakara an'io dia Sylvano, bandy malaza raha vao misy hetsika ngeza Sylvano no Sady mahay manao ambadika. clip io a. Tena Volan'ireo sérieux. mpanakanto ireo a. Tsy maintsy Sady efa ela lesy le ritsy hitako. Alohan'lah ireo Tao volan'ireo amin'ny tao amin'ny Canal Plus mikorana izy lesy ny hitako. Sady Efa manao voalohany clip be antsasany. zay le ry. Fa mba raha ohatra Milay rangara clip Sylvano be. eo a. Ao anatin'ny resaka réalisation zany a, ao anatin'ny resaka adihevitra napetrako teto tamin'ny canal 19 iny le nandeha nandritra ny herinandro. Ny olana kely tsapako foana ao anatin'ilay izy dia izao, tsy maharaka ny créativité nareo ny création artistique amin'ny resaka hira. Lasa indraindray a, lasa satria nareo tena mitondra tonga de plein pot nareo e, raha vao manao clip. Satria misy clipnao zao ray roa tsy voatanisako le izy a, any montage la clé an'io, any amin'le technique na resaka visualisation hoe vao miainga ny caméra de hoe ohatr'izao anaovako an'io. Fa misy manko le clip a, hita ihany za miadihevitra be amin'ireny hoe mpifankatia any anaty chambre nofaina de misy valise de fenoina ny entana de rehefa ery ivelany misy tomobile tsara be de Manao avy eo piscine misy kely. danseuse eny amin'ny espace. Zay olana zay tena napetrako mihitsy de eo moa ianao réalisateur manahoana ny adihevitra momba ny création na hira anankiray de hoe ty ataovy clip. Misy ihany ve hoe oh zalahy ty lesy mbola tsy tena masaka rangahy ndao mba tsy atao clip aloha fa mbola mba hoe mba Ka eo indrindra. Ie, tsara be mihitsy zay fanontaniana ny coach zay satria ny anay zany ho anay manokana ny SR film ny SR resaka clip zany a de misy cohérence foana ny mozika ao anatin'le clip sy hira arakaraka an'le hira zany a no hampatsara an'le clip zany hoe ho azavaiko le izy ohatra hoe script Ah, tokony zay mihitsy le izy arakaraka an'le contenu an'le hira zany no mety hampandona kokoa an'le clip zany indrindra moa en terme na scénario sy ny script araka ny tenen'ny ny Gottlieb zay hoe ny intrigue ahoana ny mety hampandona kokoa an'le tena afaka tantara maka sy ny ohatra tsika tariny. raha malala-tsaina tsara mpanakanto manko hoe nisaraka zao zareo na ataon'le sipanina mifatiny mihitsy le bandy anankiray de tena efa mitaraina be avy eo misy danger anankifolo ery am'le ery amin'ny zaridaina ohatra mifaly eo fisarahan'ny olona fotsiny Misy miaraka amin'le serveuse. koveta kely iny ny sasany. Tsy maintsy misy an'izay Ny foana sasany ny- misy fa satria manko ny réalisation a, za tena mahita hoe misy zao hira ny Shine, misy hira ny Black, misy tena hoe afaka mifaninana any amin'ny urban mihitsy rehefa ohatra ka ho alefa e. Satria efa ela tsika moa miresaka an'izay hoe raha matosy, raha teknika, raha feeling ao tsika. Fa nefa tsika tsy hoe tsy hoe isika vao mandeha hamoron-kira dia hoe ohatry ity rao ataovy fa tsara ity. Satria hay ianao ity namoaka hira, iza no manome akanjo antsika iny tamin'ny kaiamba? Eny ay ay dia izay ohatra hoe Ay, ay, ay. Ay, mahafinaritra. Misy misy mantsy tokoa aloha arakaraka le hira hira ba mba gasy a. Anahy zany zao. Eh hira mba gasy a de le izy tokony valisianina fa ao anatin'ny villa Takarivo ry zareo manao anazy. Zany hoe tokony mba hoe mifandraika amin'izay le Zay izy le mba any cohérence le anatin'ny exact. Oui d'accord, d'accord ny aminy izaho sy ny terme technique tsy de mifankahazo loatra zay mitsam. De zay le izy fa na de zany na tsy zany ary i Princio, i Princio namana mahafinaritra ihany koa dia amo bandy akama de alefasany hoe Princio miaraka amin'ny Jacques Randry sy sy Njara Marcel ary i Nettex dia Ia. ao Antsahamanitra ry zareo ireo. Princio, andao Nettex irevy zao ohatra miaraka le amin'ny Nike teo. Princio, Njara Marcel, Nike Shakir teo. Andria, Nettex, Antsahamanitra, 90 e. 17 jolay 2022. Alefaso lesy tohizo a. Ie, amin'ny 3 ora tolakandro io a. Ah. 2009 moa zany tafiditra anatin'ilay Zay le mibady akama. Lasa aloha, mbola tsy vita ity. Mbola tsy vita ity fa zalahy tsy mbola miady hevitra amin'le 2000 sy 2020. Ah. Anja Antsahamanitra izy 17 jolay 2022 amin'ny 3 ora tolakandro a. Ny paf dia 7000 ariary a, ny famandrihan-toerana dia 1050 ariary a. Afaka jifaina eny amin'ny ny Nectar Ankadifotsy a, ny Quête Express Antanimena, Super Music Analakely, eo ihany koa ny Ticket Place. Amin'ny alahady Dia izao ankoatr'izay zany. koa aza adino ny voka-dehibe antsika zanaky ny FJKM Ambonorina Sabotsy Namehana. Ny alahady izao a, miditra indroa ny amin'ny enina sy amin'ny sivy sy fefany a, dia misy la vente bokatra sy ny fiaraha-misakafo a, dia anasana antsika rehetra taranaky ny FJKM Ambonorina Sabotsy Namehana. Ny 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 tarika Vokininina miaraka amin'i Salomon ary ny namana Zozo no miara-mitendry aminay eo dia hanao seho mahafinaritra ny asabotsy 23 jolay ao amin'ny Espace Nambinintsoa. Izany hoe ny hirahira dia ny hira mahafinaritra efa ahafantaranareo anay raha tena hankafy nareo Inona satria moa dia izay revy fikambanana Goty? fikambanana matanjaka mahafinaritra tsara no mikarakara an'izy io dia asaina isika izay Fitadiavam-bola no ataon'ireo fikambanana ireo toa fitadiavam-bola ireo mihitsy ny fitsaboana ataon'ilay olona. fikambanana. Fitadiavam-bola mihitsy a, ary mbola asaintsika ho hiakatra kely rivotra izy raha ohatra ka manana fotoana amin'ilay amin'ny sivy iny sady manazava an'io. Fa ny tarika Johary kosa ny hariva alohan'izay izany eo eny amin'ny Plaza. Efa vaovao ilay toerana manoloana ny Plaza io, efa misy chapiteau Andana vaovao jereo be a. raha ianareo fa Dia ny andana. décor, ny lumière, ny son, ho anareo rehetra efa nijery Johary teo amin'ny Plaza, Dadany iny dia mbola mitondra averintsika motard eto be tsara. voalohany. Johary, 22 juillet manomboka amin'ny fito sasany. Amin'ny amin'ny fahafolo volana jolay nareo. Izahay an, génération 2000 daholo ny resahana teo an, dia manasa antsika rehetra rehetra. Efa teny famaranana moa sa mbola afaka miteny foana? Ah, efa Mamara, mamaraparana. Afaka miresaka le fuite de cerveau koa raha Silva Moro ohatra ihany. Sy le LG koa. Ya, ny hiverina amin'ilay génération 2000 tsika. Aza adino ao Antsahamanitra amin'ny alahady izao an, folo jolay hiaraka amin'ireo mpanakanto miisa folo an, folo be izao. Izany hoe seho tokana izy ity. Tsy hanam-paharoa intsony amin'ity taona ity fa dia ity izany no ahitantsika an'ireo génération 2000 nalaza ny taona 2000 izany. Ahitantsika an'i Spydy an, Kiady an, Marion an, Tovojay an, Krotambolina, Imagine, Norfen Center, Zora ihany, Tempo Gecko sy 3%. Ao Antsahamanitra io an, ny alahady folo jolay ho avy izao. Ny vavahady dia misokatra amin'ny 11 ora atoandro dia efa afaka Ny sakafo ao 12 sasany. Ny sakafo mazava ho azy miaraka amin'ny Cat Express. Ny mpanohana antsika moa ahitantsika ny Tecno, Audacious Communication, ny Piscine du Hay manana Boulevard, an'izany koa Audacious. JB Prime. Ah, Audacious. Audacious. Hay, Izay azafady. ny Ah. partenaire antsika. Na. Dia ny boisson officielle moa izany dia ny Boost Vitality. Ah. Satria mila toa tosika Mila kely tosika 2000. Amin'ny izao kosa rangahy le resako tamin'le Elgeco teo. Za no namorona, anà le izy, ahoana moa zany tsy manana droit hifaly rehefa maresy ny ekipako? Hita aloha. Any kosa aloha tsy mba Izy fantatro ilay zavatra tian'ilay namana tenenina teo hoe hein, satria nisy fotoana nitsangana ny président ny VPNFMF nane- nanoro nanome consigne ny mpilalaoany hein, ny mpilalao teo ambony kianja hein. Azy io Dia ko. izay zavatra izay no mety ny hoe na- nametrahany hoe Ohatray. Tsy fa hitako moa amin'ny zany ankapobeny tena tsy tsy tena fotana mahafaty misaina izany ka madio ny zavatra mpandrakama. fotoana. Tsy hitako ny olana amin'izany. Anazy io. Ah, Dia mirary soa anareo e. Mirary soa anareo a. Dia Veloma daholo dia tongava amin'izany lahady izany e. Tontolo izao zava-po Matreo anilanao Miaro ratsy aninanao Hanjary ho ataona Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Send Wave, envoyez de l'argent par amour. Safidiko ny ampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Vaseline tsara no ampiasao, izany tsy manja ny vatana. Paperline.